Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Isaorantsika ny Tompo satria nahatratra an'ity andro androany ity tsika. Aleloia. Mangataka antsika ny Fanahy Masina hidina eto a. Fanahy Masina mino an'izao toerana izao a. Fanahy Masina ny afony ny angatahantsika hidina eto a. Haleloia. Fanahy Masina o mangataka ny fanatrehanao izay. Fanahy Masina o mangataka ny fanatrehanao hanatrika eto. Fanahy Masina o mangataka anao hitarika an'izao fotoana izao. Fanahy Masina o midina ianao. Fanahy Masina o avia mameno anay. Fanahy Masina o avia mitariha anay. Tariho izay Fanahy Masina o. Tariho izay Fanahy Masina o. Midina Fanahy Masina o. Midina Fanahy Masina o. Midina hamelombelona anay. Midina hitarika anay. Midina Fanahy Masina o. Aoka ny afonao hirehitra eto. Aoka ny afonao Fanahy Masina o. Doro izay rehetra tsy avy aminao. Esory izay rehetra tsy nambolenao. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô mitariha, tariho izao fotoana izao Fanahy Masina ô, satria Ianao no patron-nay, Ianao no lehibenay, midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, hanamasina an'izao toerana izao, hanamasina an'izao toerana izao, Fanahy Masina ô fenoy Anao aho, Fanahy Masina ô fenoy Ianao aho, fenoy Ianao manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladeko, aoka Ianao hidina eto Fanahy Masina ô, aoka Ianao hidina eto Fanahy Masina ô, esory ny tsy avy aminao rehetra, ongoto ny tsy avy aminao rehetra, Fa aoka Ianao hameno an'izao toerana izao. Aoka Ianao hameno an'izao toerana izao, Fanahy Masina ô. Velombeloma indray aho, Fanahy Masina ô. Velombeloma aho, Fanahy Masina ô. Velombeloma, avereno amin'ny fitiavana voalohany. Avereno amin'ny fitiavana voalohany. Velombeloma ny fifandraisako Aminao. Velombeloma ny fanarahako Anao. Fanahy Masina ô, midina. Fanahy Masina ô, midina. Tariho ny fotoananay eto. Tariho ny fotoananay eto. Aoka Fanahy Masina o Ianao no hiteny eto. Aoka Fanahy Masina o Ianao no hanatrika eto. Aoka Ianao Fanahy Masina o hananendry ny fotoana rehetra eto. Fanahy Masina o omboy ny nofoko, omboy ny fisainako, omboy ny fieritreretako. Aoka ny fisainako any Aminao. Aoka ny fisainako hifantoka any Aminao. Midina Fanahy Masina o, midina Fanahy Masina o. Dina Fanahy Masina ô, hamasino izay, hamarino izay, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Ilay namako akaiky, Ilay namako akaiky, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, hamasino izay, hamarino izay. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, aoka ny afonao hirehetra eto, aoka ny afonao hiredareda eto, esory ny tsy avy aminao rehetra Fanahy Masina ô, izay rehetra tsy nambolenao, izay hevitra rehetra mampisaraka anay aminao, ongoto Fanahy Masina ô, aoka Ianao no hanatrika, aoka Ianao no hanatrika. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, avia manatreha Fanahy Masina ô, avia manatreha Fanahy Masina ô, Anao izao fotoana izao Fanahy Masina ô, Anao izao fotoana izao Fanahy Masina ô, mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay, mila ny fanatrehanao, mila ny fitarihanao, mila ny fahafenoanao. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô. Ka any amin'iza moa izay Dada? Akany amin'iza moa izay efa tsy eo aminao? Ianao ilay Rainay, Ianao ilay Mpampianatra anay, Ianao ilay Mpitarika anay. Koa midina mino anay Fanahy Masina ô, midina mino anay Fanahy Masina ô. Ka. Kariko shikaraba. Karabo shikaraba shikarababa. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina mino anay. Midina hitarika anay. Midina mino anay. Midina melombelona anay. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao. Fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao. Aoka ianao hamehy ny fotoana eto. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Hanamasina ny toerana eto. Hanamasina ny toerana eto. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô avia. Avia. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina ô. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny fifonana. Hifona hibebaka antsika satria maro ny zavatra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo. Maro ny efitra, maro ny zavatra ataontsika mampisaraka antsika amin'ny Tompo dia ny efitra izany. Lasa efitra izany ny fahotantsika ka tsy ahafahantsika mahita an'ny Tompo. Hivavaka antsika hibebaka. Jesosy malala. Manantona Anao izay amin'izao alina izao. Manantona Anao aho Jesosy ô, hifona, mibebaka Jesosy ô. Amin'izay rehetra nataoko tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Hibebahako eto anatrehanao Jesosy ô, ny fahotako be loatra. Ny amin'ny tsy fahamendrehako Jesosy ô, ny amin'ny teny be loatra, na amin'ny fisainana ratsy konko Jesosy ô, esory Jesosy ô amin'ny fisainako, esory amin'ny fisainako Jesosy ô, esory Jesosy ô ny loto rehetra, ny fieritreretana maloto rehetra, ny fo maloto rehetra, esory ongoty izany Jesosy ô. Omeo fo madio. Haleloia. Fony izay Jesosy eo amin'izay rehetra nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Fony izay Jesosy eo amin'izay rehetra nataonay ka nampalahelo Anao. Ny amin'ny fiteny, ny amin'ny fihetsika, ny amin'ny fitondran-tena, ny amin'ny fo maloto, ny fo miavonavona, ny fo mihatsaravelatsihy. Ifonako eto anatrehanao Jesosy. Fony izay Jesosy. Fony izay Jesosy. Ny amin'ny heloka rehetra vitanay Jesosy. Fona Jesosy mamindrafo aminay. Mamindrafo aminay Jesosy amin'ny heloka rehetra nataonay sy vitanay Jesosy ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Fonako eto anatrehanao miteny be loatra Jesosy. Fonako eto anatrehanao Jesosy ny sasa. Tsy maroka-tsoa rehetra fonako eto anatrehanao Jesosy. Fonako eto anatrehanao miteny be loatra izay nitenenako. Ny Alpha. Ianao le Alpha. Ianao le Omega. Manantona Anao izay Jesosy mibebaka amin'ny fona. Diovy izay Jesosy amboaro izay tefeo izay. Vonany eto anatrehanao Jesosy izay rehetra ota rehetra vitanay Jesosy amin'izay rehetra nataonay tamin'ity andro androany ity na amin'ny alalan'ny fihetsika, fiteny, fijery, fomba fandrenesanay, ny fandraisanay ny teny rehetra renesinay, hifonana eto anatrehanao Jesosy. Foana izay Jesosy. Jesosy. Fony izay Jesosy. Fony izay meloka rehetra Jesosy ô vitanay. Fonanay Jesosy ô, izay rehetra notsapain'ny tananay alehany tongotray fonany eto anatrehanao Jesosy ô. Fonany eto anatrehanao Tompo malala ô. Vonany eto anatrehanao manodidina anay Jesosy ireo izay mbola tsy mahalala anao, ireo izay mbola lavitra anao Jesosy, ireo mbola ao anatin'ny fijangajangana, fisotroana toaka, filibana Jesosy, vonany bebana eto anatrehanao satria mpamindra Fony eto anatrehanao ihany koa Jesosy malala ô, ho an'ny firenenay, fona ho an'ny firenenay, fona ihany koa ho an'ny firenen'izao tontolo izao, fonany eto anatrehanao izany Tompo malala ô, satria maro ao anatin'ny firenenay mbola ao anatin'i Jesosy ô, tsy fahalalana anao ka mandeha amin'ny fombafomba fahazarana ka ifonany eto anatrehanao, mifona an'ireo izay mbola tsy mahafantatra anao, mbola lavitra anao, mbola ao anatin'ny fisotroana toaka, fijangajangana, ianao Jesosy no mahay manova an'izy ireo, ianao Jesosy no mahay manova Jesosy ô, fa izay dia fitaovana fotsiny ihany, mamindrà fo Jesosy ô, anisan'izany ny ankohonanay, ireo havanay Jesosy ô, ny zanakay, ny ray aman-dreninay, ny ray tampo aminay, ifonako eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao. Jesosy ô. Mpamindra fo mpamela heloka Ianao. Mamelà ny heloky ny taranaka fara aman-dimby rehetra. Fona Jesosy ô, fona Jesosy ô. Fona eto anatrehanao Jesosy. Fona Jesosy ho an'izay rehetra Jesosy ô mbola voafatotra, ho an'izay rehetra mbola ao anatin'ny tsy fahalalahana ifonana eto anatrehanao Jesosy ô, satria izany no mahavery anay raha ao anatin'ny tsy fahalalana tokoa izay dia mbola ringana ka mifona Jesosy ô, mifona Tompo malala ô, mifona ho an'ny tenako, mifona ho an'ny hafa, mifona ho an'ny ankohonako, mifona ho an'ny zanako, mifona ho an'ny mpiray tanindrazana amiko, mifona ho an'ny mpiray firenena amiko. Jesosy, mamindrà fo e. Fona Jesosy ô, fona izay Tompo malala ô. Ianao ilay mpamindra fo mpamela heloka Jesosy ô, amin'ny taranaka fara aman-dimby rehetra. Jesosy aoka tsy ny fahatezeranao no hihatra aminay Jesosy ô, noho ny tsy fahalalanay, noho ny tsy fahamendrehanay, ka mifona Jesosy ô Papa. Mifona Jesosy. Foana Jesosy, foana Jesosy eto anatrehanao. Dia feo amboaro izay havaozy izay Jesosy, havaozy ny toetra ratsy. Fona Jesosy amin'ny fihetsikay, amin'ny teny rehetra naloakan'ny vavanay, amin'ny fonay mora misandraotra, mora tezitra. Fonany eto anatrehanao Jesosy ô, ny fihetsika rehetra tsy araka ny sitraponao, fonany eto anatrehanao. Amindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy. Haleloia. Jesosy ô mangataka izay ny ranao hikoriana eto hanadio anay tsirairay avy. Ny ranao Jesosy hikoriana eto. Ny ranao Jesosy hanadio anay. Ny ranao Jesosy hanasa anay. Diovy amin'ny ranao izay. Diovy amin'ny ranao izay. Ilay rano zanak'ondry Jesosy Kristy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Manadio ny foko, manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako. Ran'i Jesosy manadio ny ankohonako. Ireo izay mbola tsy mahalala Anao, ny ranao Jesosy afafy hanadio an'izy ireo. Izay rehetra mbola voageja, voafatra, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô. Manadio ihany koa Jesosy ô ny fireneko. Ireo izay rehetra mbola voafatra fanao izao toa izao, ny ranao Jesosy ô, ny ranao mahery afafy amin'izy ireo, ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô manadio ahy manasa, ranao Jesosy ô manadio manasa, ranao Jesosy ô manamarina, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô manadio manasa, Jesosy ô manala ny loto rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô manadio manasa anay. Ranao Jesosy ô manala ny loto rehetra miraiki-tapisaka ao anatinay. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô manadio manasa anay. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana, mikoriana, mikoriana. Manadio manasa manala ny ozona rehetra, manala ny loto rehetra. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô mikoriana, ranao Jesosy ô manadio, ranao Jesosy ô mikoriana any amin'ny fireneko, any amin'ny ankohonako, ranao Jesosy ô mikoriana Jesosy ô, ary amin'izao fotoana izao dia Afafiko amin'izao trano izao Jesosy ô ny ranao, ny ranao Jesosy eny amin'ny plafond, eny amin'ny rindrina, ny atmosphère amin'izao trano izao, ny amin'ny rindrina, amin'ny amin'ny douche, any amin'ny toilette, ranao Jesosy afafy, any amin'ny lakozia, ny ranao Jesosy afafy, afafy ny ranao mahery, afafy ny ranao mahery, afafy ny ranao mahery, afafy ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao. Ranao Jesosy ô, ranao Ray Mahery. Ranao ilay afo, ranao Jesosy ô. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Manadio, manasa an'izao toerana izao, manasa an'izao trano izao. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô. Fafy ny ranao Jesosy ô. Fafy ny ranao Jesosy amin'izao trano izao. Fafy ny ranao Jesosy amin'izao trano izao. Fafy ny ranao Jesosy amin'izao trano izao. Fafy ny ranao Jesosy ô. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy. Fafiko ny ranao Jesosy ô. Fafiko ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao. Ranao Jesosy, ranao Ray Masina, ranao Ray Mahery, ranao Ray Mahery. Midina manamasina, manamarina an'izao toerana izao. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô. Miala ny loto rehetra Jesosy ô, izay rehetra tsy avy aminao amin'izao toerana izao. Ranao Ray Masina, ranao Ray Mahery. Mikoriana Jesosy ô, mikoriana Jesosy ô amin'izao toerana izao. Mikoriana amin'izao trano izao Jesosy ô. Ka miala izay rehetra tsy avy aminao, miongotra izay rehetra tsy avy aminao. Voaka ny ranao Jesosy hidina eto. Ny ranao Jesosy hikoriana eto. Ny ranao Jesosy ho eto hidina eto. Ran'i Jesosy, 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 ran'i Jesosy. Midina ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy, ranao Jesosy mikoriana amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy ô manasa an'izao toerana izao. Ranao Jesosy ô manasa an'izao toerana izao. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô. Mikoriana any amin'ny toilette, any amin'ny chambre. Ran'i Jesosy any amin'ny toilette, any amin'ny lakozia. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Atmosphère. amin'izao trano izao. Ny ranao ihany koa Jesosy afafiko. Ny ranao ihany koa Jesosy afafiko Jesosy eny amin'ny arabe, eny amin'ny fiara, eny amin'ny fiaramanidina, eny amin'ny fiara an-dalambe. Ny ran'i Jesosy afafy, ny ran'i Jesosy afafy. Any amin'ny tranom-pandihizana ny ran'i Jesosy afafy. Any amin'ny bar, any amin'ny boite de nuit, ran'i Jesosy afafy. Eny an-tsena, any amin'ny bureau, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy. Na aiza na aiza amin'izao fotoana izao ranao afafy Jesosy ô. Maro ny fanahy mila ho vonjena Jesosy ô, amin'ny alalan'ilay ranao izay tao amin'ny hazo fijaliana, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao, ny ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao, ny ranao afafy amin'izao chaîne YouTube izao, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ka izay rehetra tsy avy aminao foano, izay rehetra tsy avy aminao foano, izay rehetra tsy nambolenao esory. Eto izay Jesosy ô dia handroaka ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra, handroaka ny asan'ny maizina rehetra Jesosy ô, izay manelingelina Jesosy ô ny ara-panahinay, izay manelingelina Jesosy ô mandefa flesy Jesosy ô, tsy ahafahanay mifantoka any aminao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy Nazareta, ny sakasaka nataon'i Satana rehetra, ny vela-pandrika tsy mampifantoka rehetra, ny torimasom-panahy rehetra, Torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Miala ny asan'i Satana rehetra, miala ny flesy alefanareo, mikotako amin'ny anaran'i Jesosy, mikotako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny flesy rehetra alefanareo, ny flesy rehetra alefanareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny torimasom-panahy rehetra, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy. Ny fa. Ny fankatsiana ara-panahy rehetra, torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy. Ny tsy fahazotoana rehetra, ny hakiviana rehetra, torako amin'ny ran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, vahana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo, fironga ny entanareo rehetra, tsy isam-bina, ravaravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Zovina avy Nazareta. Jesosy ô, eto koa izay dia handroaka ny asan'ny devoly, ny fanahin'ny bibilava, ny fanahin'ny dragona. Dia efa roahako amin'ny anaran'i Jesosy. Efa nomena anay ny hery sy ny fahefana hanitsaka ny maingoka sy ny menarana. Ka torako amin'ny ranao Jesosy ô, torako amin'ny ranao Jesosy ny fanahin'ny menarana rehetra, ny fanahy mpamitaka rehetra, mpandainga rehetra. Torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Sortez dans mon âme, sortez dans mon esprit, sortez tous les esprits des serpents, tous les esprits des dragons, et les faits vous détruisent, les faits des Saint-Esprit, les faits des Saint-Esprit, les faits des Saint-Esprit vous brûlent, vous détruisent, au nom puissant de Jésus qui s'en vient de Nazareth, loin dans mon âme, loin dans mon esprit, sortez dans mon âme, sortez dans mon esprit, tous les esprits démoniaques, tous les esprits qui ne viennent pas de Dieu, sortez dans mon âme, sortez dans mon esprit, roahako amin'ny anaran'i Jesosy ny asan'ny bibilava rehetra, ny fanahin'ny bibilava, ny fanahin'ny dragona rehetra, ravana torana amin'ny ran'i Jesosy, ravana torana amin'ny ran'i Jesosy, ravana torana amin'ny ran'i Jesosy, any an-davaky ny helo ny toerana misy anareo, any an-davaky ny helo ny toerana misy anareo, any ny anjara toerana misy anareo, any ny anjara toerana misy anareo, tsy manan-kery amin'izao toerana izao, tsy manan-kery amin'izao trano izao, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra, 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 rava ny asanao sy fironga ny entanareo rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, miongotra, miongotra amin'ny fisainako, miongotra amin'ny fieritreretako, miongotra amin'ny fijeriko, Rava ny asanao, rava fonga entanao rehetra. Ny ran'i Jesosy handoro anao, ran'i Jesosy handoro anao, ran'i Jesosy handoro anao, ran'i Jesosy handoro anao. Manala, manala ny vela-pandrika rehetra ataonareo fa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy ampiana, tsy manan-kery amin'ny fiainako anareo. Rava ny asanao sy fironga ny entanareo rehetra. Haleloia, haleloia. Eto koa izay Jesosy ao dia mbola handroaka ny asan'ny devoly sy fironga ny rehetra Jesosy ao. Ny asan'ny famisaviana rehetra Jesosy ao. Ny esprit de sorcellerie rehetra Jesosy ô, izay manafika anay Jesosy ô, ny sorcier dans les quartiers, les sorciers devient de mon pays, les sorciers de cette pays, je vous détruis au nom puissant de Jésus et j'envoie les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux, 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 afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, afon'ny Fanahy Masina mandoro ny asanareo rehetra, ny vela-pandrika rehetra ataonareo, ny famosaviana rehetra ataonareo, ny avontoma ataonareo, ny incantation rehetra ataonareo, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandrava, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandrava, ny asan'ny famosaviana rehetra dia efa tsisy ambina, tsy manan-kery amin'ny fiainako, tsy manan-kery amin'ny ankohonako, rava ny asanareo rehetra, ny incantation ataonareo, ny évocation ataonareo, ny incantation ataonareo, tsisy ambina, tsisy manan-kery, ny ozona rehetra teneninareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ny tafika ataonareo amin'ny alina, ny avion rehetra andehananareo dia efa dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandrava, ran'i Jesosy mandoro, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asan'ny maizina rehetra, rava ny asan'ny famosaviana rehetra, izay rehetra tononinareo dia efa ravako amin'ny ran'i Jesosy, izay rehetra ny tononinareo, ny prepare ady rehetra ataonareo, ny fanomanana rehetra ataonareo, handrava ny ara-panahinay dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ny avion rehetra hoentinareo hanidina anaovanareo réunion dia efa torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ny fanahy ratsy, ny fanahy famosaviana rehetra mitondra ody amin'ny alalan'ny sakafo, amin'ny alalan'ny olona dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, ny marmite ampiasainareo, torako amin'ny ran'i Jesosy, aringako amin'ny ran'i Jesosy, arodako amin'ny ran'i Jesosy, rava, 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 tsy manan-kery amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta, kera baseka rabasera koseka rabababa, kera baseka rababa, ny fitaratra rehetra ampiasainareo, izay jerenareo anay, izay jerenareo anay na lavitra na akaiky, avahako amin'ny anaran'i Jesosy, ravahako amin'ny anaran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ny fitaratra rehetra jerenareo anay dia efa ravahana amin'ny anaran'i Jesosy, avahana amin'ny anaran'i Jesosy, avahana amin'ny anaran'i Jesosy, izay rehetra jerenareo izay ataonay, na dia lavitra aza izy ireo dia mijery ny ataonay dia efa ravako, ravako ny zie mestika rehetra, avahako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandrava ny asanao sy ny firongana hitanareo, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, avahako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro anareo, mandoro ny asanareo rehetra, mandoro ny firongana hitanareo rehetra, mandoro ny firongana hitanareo rehetra, ny mpamosavy rehetra amin'izao quartier izao, aoka Jesosy ny afonao hidina, aoka ny afonao Jesosy handoro, ny afonao Jesosy handrava, ny planifier rehetra omanin' izy ireo, n'aiza n'aiza Jesosy ao, izay rehetra ao anatin'ny sorcier Jesosy mitady hanafika ahy Jesosy, mitady hanafika ahy Jesosy, efa torako amin'ny afonao, torako amin'ny afonao, torako amin'ny afonao, afonao mandoro, afonao mandoro, afonao mandrava, afonao mandrava, mandrodana ny firongany entana rehetra. Mandrodana Jesosy ny asan'izao rehetra, niniana ny ampiasain'izy ireo Jesosy ô, niniana ny ny fanafody entin'izy ireo hanafika Jesosy ô, dia efa ravako amin'ny herin'ny ranao, ravako amin'ny herin'ny ranao Jesosy ô, na avy aiza na avy aiza, na avy amin'ny quartier, na avy amin'ny village, na avy any amin'ny fireneko, na avy amin'izao firenena izao Jesosy ô, dia efa Torako amin'ny ranao Jesosy ô, ny tetikady rehetra, ny sacrifice oman'izy ireo, ny aretina rehetra foronon'izy ireo fa torako amin'ny ranao, torako amin'ny ranao, torako amin'ny ranao, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandrava, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro ny asanareo amin'izao alina izao, na aiza na aiza ivorianareo, na aiza na aiza ipetrahanareo. N'aiza n'aiza iangonanareo amin'izao fotoana izao dia efa ny ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, raba seka raba baba, eka raba seka raba baba, naka raba seka raba baba, eka raba skera baba baba, eka raba seka raba seka raba baba, naka rabo seka raba baba baba baba, ny ran'i Jesosy mandoro ny asanareo rehetra, ran'i Jesosy mandrava ny asanareo rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy izay nandavaky ny herin'ny marmita rehetra omaninareo. Ny botay rehetra omaninareo dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandrava, ran'i Jesosy mandoro. Avahako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asan'ny maizina rehetra, izay rehetra ao anatin'ny maizina rehetra Jesosy ô. Ny occultisme, franc-maçonnerie, maraboutage, izay rehetra ao anatin'ny lalao fanafody rehetra, dorako amin'ny ran'i Jesosy. Dorako amin'ny ran'i Jesosy ny tafika rehetra ataonareo, ny flesy rehetra alefanareo, mitondra aretina, mitondra fahafatesana, ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Zofena Nazareta. Haleloia. Jésus, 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 Jésus qui sauve, Jésus qui nous guérit, Jésus qui nous délivre au nom puissant de Jésus qui soit de Nazareth. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, fanahy sirain'i Jesosy, Jezabel, crocodile, dorako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro anareo, mandoro ny asanareo rehetra, ny usine rehetra any anatin'ny rano, ny usine rehetra ampiasainareo, ny usine rehetra ampiasanareo anaovanareo vela-pandrika, andavoana tanora maro amin'ny alalan'ny sakafo, amin'ny alalan'ny fitafiana, ny restaurant-nareo rehetra, ny usine rehetra ampiasainareo mi-fabriquer, mi-fabriquer maquillage, mi-fabriquer pantalon, mi-fabriquer je m'en fous, mi-fabriquer tout ce que vous avez fabriqué dans l'eau au nom de Jésus, dans votre lieu, j'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux, les détruisent, les restaurants que vous préparez, les manger pour donner la nuit, j'envoie les feux, j'envoie les feux, les feux, les brûlent, les feux, les brûlent, les feux, les brûlent, les feux, les brûlent, les feux, les détruisent, les feux, les détruisent. Là-bas, c'est karabababa, nekaraba, shekarabababa, rava ny asanareo rehetra, rava fongan'entanareo rehetra. Tous les manger que vous préparez, au nom de Jésus, j'envoie les feux, les feux, les feux, les feux. J'envoie les sangs de l'agneau, les sangs les détruisent, les sangs les détruisent, les sangs les détruisent, les sangs les détruisent, les sangs de l'agneau, les sangs de l'agneau, c'est le sang de Jésus, les sangs de l'agneau, c'est le sang de Jésus, les brûler, les détruisez, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus qui vient de Nazareth. Ny ranao Jesosy ao mandoro ny asan'izy ireo, mandoro firongan'entan'izy ireo, mandoro ny asan'izy ireo, mandoro ny asa maizina rehetra ampiasain'izy ireo. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy to velona avy Nazareta. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy to velona avy Nazareta. Rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Avako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy to velona avy Nazareta. Ny asan'ny maizina rehetra, ny firongan'ny aizina rehetra ampiasainareo, na avy aiza na avy aiza, niniana alefanareo, niniana ataonareo, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Avahako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy ambina amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana dorana amin'ny ran'i Jesosy Kristy to velona avy Nazareta. Haleloia. Amin'izao fotoana izao izay Jesosy ô, dia hangataka ilay afon'ny Fanahinao Masina, afon'ny Fanahy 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 Masina midina eto, mandoro ny Fanahy maka endrika biby rehetra, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, tous les esprits des animaux, tous les esprits des animaux, des bois, des crocodiles, tous les esprits des animaux, des chiens, des chats, j'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants, les dévorants au nom puissant de Jésus, les détruisent, les brûlent au nom puissant de Jésus. Tous les esprits des animaux, tous les esprits des animaux, ny fanahy rehetra maka endrika ny biby rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro ny asanao sy firongan'entanao rehetra. Haleloia, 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 haleloia. Misaotra Fanahy Masina, haleloia. Jésus. Eto izay Jesosy dia handrava ny asan'ny bala rehetra. Ny Andriamanitra ny bala rehetra Jesosy dia mitsangana eto sy eroa Tompo. Ny Andriamanitra ny bala rehetra dia arodana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo vena avy Nazareta. Ny die de statie rehetra, ny Andriamanitra kely rehetra dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo vena avy Nazareta. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Jofena avy Nazareta, ravana amin'ny afo ny Fanahy Masina, tahaka nandoroan'i Elia, nandoroan'i Elia ny asan'izy ireo, ka nangatahan'i Elia ny afon'ny Fanahy Masina avy any an-danitra. Haleloia, ka nirotsaka tamin'izany fotoana izany ny afo, rehefa niantso ny anaran'i Andriamanitra i Abrahama, Isaka, i Jakoba izy, dia nidina ny afo avy any an-danitra, nidina ny afo avy any an-danitra. Izany ihany koa Jesosy ilay afo antsoina ankehitriny dia ilay afo mandoro ny Andriamanitra ny bala rehetra, ny afo mandoro ny Andriamanitra ny bala rehetra, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny Andriamanitra ny bala rehetra tsy manan-kery tsy manam-pahefana, ny Andriamanitra ny bala rehetra rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Jesosy vena avy Nazareta rava amin'ny ràn'i Jesosy torana amin'ny ràn'i Jesosy torana amin'ny ràn'i Jesosy torana amin'ny ràn'i Jesosy torana amin'ny ràn'i Jesosy ràn'i Jesosy mandoro ràn'i Jesosy mandoro ràn'i Jesosy mandoro haleloia haleloia tous les esprits des sirènes des sirènes les reines du ciel tous les esprits des reines du ciel. Je les détruis au nom puissant de Jésus. Je renverse tout leur pouvoir. Je renverse leur puissance. Je renverse au nom puissant de Jésus. Je renverse leur pouvoir. Je l'arrache leur pouvoir. Je les détruis leur pouvoir. Je les détruis au nom puissant de Jésus. Tous les esprits des reines du ciel, détruisez-les, papa. Détruisez-les, papa. Détruisez-les, Seigneur Jésus. Je renverse les autels. Je renverse les autels partout dans le monde entier qu'ils ont mis l'autel, qu'ils ont augmenté l'autel. Je les renverse. Je les détruis. Je les détruis. Tous les esprits des morts, tous les esprits des séductions, je les brûle. Je les détruis. Je les détruis. Je les brûle au nom puissant de Jésus. Brûlez par la puissance de Jésus-Christ. Brûlez par la puissance de Jésus-Christ. Brûlez, papa. Brûlez par ton feu. Brûlez par ton feu. Brûlez par ton feu, Seigneur Jésus. Korabaseka rababa. Marabaseka riabaskera baba. Hallelujah. Hallelujah. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy malala. Haleloia. Haleloia. Fenoy ianao izao toerana izao Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao izao toerana izao Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao fa hiteny eto indray ianao. Aoka ianao hanatrika anay eto. Aoka ianao hiteny aminay eto. Aoka ianao hanazava aminay eto Fanahy Masina. Velombelomo indray ny fanahinay. Velombelomo indray ny fanahinay handraisanay ny teninao. Handraisanay ny teninao. Hiderainay ny anaranao. Misandrata, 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 misandrata ianao Fanahy Masina. Hanandratra anao indray aho Fanahy Masina. Hanandratra anao indray aho Fanahy Masina. Jésus. Hanandratra anao indray aho Fanahy Masina. Hanandratra anao aho Fanahy Masina. Hanandratra ny anaranao aho Fanahy Masina. Midina eto ianao. Midina eto hanatrika anay. Midina amin'izao toerana izao Fanahy Masina. Aoka ny anaranao no hisandratra. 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 Kerabasekarabakarabosekaraba. Fanahy Masina ô midina hanafana an'izao toerana izao. Fanahy Masina ô midina hanafana an'izao toerana izao. Fanahy Masina aoka ianao hanatrika an'izao toerana izao. Haleluya. Haleluya. Fanahy Masina tariho amin'ny fiderana izahay. Tariho amin'ny fiderana Anao. Fiderana sy fanandratana Anao Fanahy Masina. Haleluya. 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 Hidera Anao izay Jesosy. Hidera hanandratra Anao izay Jesosy. Hidera hanandratra Anao izay Dada. Hidera hanome voninahitra Anao izay Jesosy. Aoka ny voninahitrao no hisandratra eto. Aoka ny anaranao no hisandratra eto. Aoka Ianao no hisandratra eto. Haleloia. Haleloia. Amen, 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 amen. Dia fiderana antsika. Je reconnais que tu peux tout et que rien n'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien n'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire, ta gloire. Seigneur, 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 fais-moi voir ta gloire, ta gloire, ta gloire. Seigneur, Seigneur, fais-moi voir, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, Seigneur, fais-moi Sainteté exauce ta prière. En effet, ta lumière poindra comme l'aurore et ta guérison germera promptement. La justice marchera devant toi et la gloire de l'Éternel t'accompagnera. Que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Ta gloire s'élève. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Lève-toi donc et sois éclairé, car ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, me voici seul, avec mes soucis, avec mes fardeaux. Et je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les, s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider, s'il te plaît. Aleloia, aleloia, isaorantsika ny Tompo izay fiderana nentsika teo izay a, amena. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Aleloia. Ny tenin'Andriamanitra anjarantsika. Tenin'Andriamanitra anjarantsika izany dia omen'ny Fanahy Masina antsika. Dia tantaran'i Jona ny fibebahana nataon'ny firenen'i Niniva. Izay no tenin'Andriamanitra hozaraintsika, omeny Fanahy Masina antsika androany. Amen. Izany hoe izao fotoana izao vaninandro misy antsika izao dia fotoana ny fibebahana. Samy andinihan'ny tena ny tsirairay. Samy andinihan'ny tena ny tsirairay. Omaly nisy fahitana nampahitan'ny Tompo ahy fa mbola ho zaraiko eto ny loza ho avy amin'ity tany ity. Mila antsika zany samy manomana ny ara-panahintsika dia le fibebahana isan'andro, minitra, segondra. Satria tsy fantatsika ny ora, ny fotoana zany hiavian'ny Tompontsika sy ny hialantsika amin'ity tany ity. Raha tsy tratran'ny fampakarana antsika dia mety ho tratran'ny fahafatesana. Ny fahafatesana tsy miteny fantatsika. Amen, hivavaka antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra ao, misaotra Anao mankalaza Anao nahatratra an'ity andro androany ity indray izay nahavitanay an'izay tapany voalohany vavaka nataonay teo. Raha hihaino ny teninao hisakafo ny teninao izay Tompo ô dia mangataka Tompo ô ny Fanahinao Masina hiteny aminay, ny Fanahinao Masina hanambara aminay izay sitraponao indray amin'ity andro androany ity. Mitenena Fanahy Masina ô fa vonona izay hihaino Anao. Mitenena Fanahy Masina ô satria mpanomponao izay zanakao izay. Te hihaino ny teninao indray izay amin'ity andro androany ity hitsakotsako ny teninao. Ambarao aminay ny sitraponao Jesosy ô. Ambarao aminay ny sitraponao Fanahy Masina ô. Fa zay dia olombelona nofo sy rà Tompo ô. Mora miova, mora manadino ka dia Amboary foana izay Jesosy amin'ny alalan'ny teninao. Amboary foana izay Jesosy amin'ny alalan'ny teninao. Mba handraisanay ny teninao ho teny fiainana ka hanavaozanay ny fiainanay. Misaotra Fanahy Masina. Aleloia. Amen amen. Ny tenin'Andriamanitra dia ato amin'ny Jona, Jona toko fahatelo. Andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Amen. Jona toko fahatelo, andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny nitorian'i Jona teny tao Niniva. Ary tonga fanindroany tamin'i Jona ny tenin'i Jehovah nanao hoe, Mitsangàna ka mankanesa any Niniva, ilay tanàna lehibe, ary torio aminy ny teny izay lazaiko aminao. Dia nitsangana Jona ka nankany Niniva, araka ny tenin'ny Tompo, ary Niniva dia tanàna lehibe teo anatrehan'Andriamanitra, dia lalana hateloana. Ary Jonah niatomboka nandeha tao tanàna, lalana indray andro ka nitory hoe rehefa afaka 40 andro dia ho ravana Niniva. Dia nino an'Andriamanitra ny mponina tao Niniva ka niantso fifadian-kanina sady nitafy lamba fisaonana hatramin'ny lehibe ka hatramin'ny kely. Ary nony efa ren'ny mpanjaka Niniva izany, dia nitsangana niala tamin'ny seza fiandrianany izy ka nanaisotra ny akanjom-boninahiny, dia nisarona lamba fisaonana sady nipetraka tamin'ny lavenona. Ary nasaina nantsoina sy nambara eran'i Niniva araka ny didin'ny mpanjaka sy ny mpanapaka hoe, Aza avela hisy hanendry hanina akory, na olona, na biby fiompy, dia ny ondry aman'osy sy ny omby, eny, aza avela hisy hihinana na hisotro rano akory ireo. Vaoka samy hisarona lamba fisaonana ny olona sy ny biby fiompy, ary aoka hitaraina mafy amin'Andriamanitra izy. Ary aoka samy hahafoy ny lalany ratsy sy ny fandozana eny an-tanany avy izy rehetra. Fa angamba hiverina ihany Andriamanitra ka hanenina ary hiala amin'ny fahatezerany mirehitra, mba tsy ho lany ritra isika. Ary rehefa hitan'Andriamanitra ny nataon'ireo, ny amin'ny nialany tamin'ny lalan-dratsiny, dia nanenina izy ny amin'ny loza izay nolazainy hamelezany azy, ka tsy nataony izany. Amena. Fantatsika tsara Jona fa anisan'ny mpaminanin'Andriamanitra. Andeha nirahan'ny Tompo hanao ny asany. Dia Jona nandositra ny antso niantsoan'ny Tompo azy tamin'ny voalohany. Nandositra izy satria natahotra. Nandositra izy satria Nieritreritra izy hoe tsy ho vita ny asa ampanaovin'ny Tompo azy. Tsika izany rehefa nantsoin'ny Tompo amin'ny asa anankiray ampanaoviny antsika, ka raha tsy mahavita an'io asa io tsika, tsy manatanteraka, dia iharan'ny fahatezeran'Andriamanitra. Amen. Satria izany no niantsoany antsika. Za zao amin'izao asan'ny Tompo izao raha vao tsy manao ny asan'ny Tompo aho dia hita miteny mihitsy ny Fanahy Masina tanteraho ny asako, tanteraho ny asako izay niantsoako anao. Amen. Ka tsy azo izany andosirana ny antso izay niantsoan'ny Tompo antsika. Rehefa tonga io dia tsy afaka manohitra antsika, tsy afaka hanao n'inon'inona. Tsy ny sitrapontsika intsony ny ataontsika fa ny sitrapon'i Jesosy. Amen. Ka izay antso niantsoany antsika izany dia tsy maintsy tanterahantsika. Jona dia nandositra fa hitantsika ny zavatra nitranga taminy fa ny olona teo akaikiny ary dia nanipy azy tany anatin'ny rano izay nandehanany tao anaty sambo, nandositra mihitsy izy nandeha any Tarsisy dia natsipin'izy ireo any anatin'ny rano. Izany tsika rehefa mandositra ny antson'ny Tompo. Na ny olona manodidina antsika ary mety hanilikilika antsika ataon'i Jesosy fitaovana ahatsapantsika tena hoe hay izaho tokoa manana ny antso, manana ny asan'ny Tompo ampanaoviny nefa tsy notanterahako. Aleloia. Dia rehefa tonga tamin'i Jona izany ilay fahatezeran'Andriamanitra, ny tsapany ary fantany fa izay ny antony nahazoany kapoka, dia nibebaka izy, nifona, dia naverin'Andriamanitra izy handeha, nasain'Andriamanitra izy handeha hitory any Niniva, dia nandeha izy nanaiky handeha ho any Niniva hanao ny asa. Zay midika fa tsy ny sitrapontsika no ataontsika amin'io asan'ny Tompo io fa ny sitrapon'i Jesosy. Satria Jonah teto a, eritrereto ny tanàna lehibe nge andehanany io. Tanàna lehibe andehanany hitory hampibebaka olona ao. Dia izay nahatonga an'i Jonah natahotra, nilefa, tsy nahavita. Satria ataoko ahoana hampibebaka olona marobe ao, misy mpanjaka ao, misy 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 olona be dia be ao, mety hamono ahy, mety hanenjika ahy. Ao zany maha eritreritra maha olombelona. Amen. Fa ny Tompo zany rehefa maniraka, Jesosy rehefa maniraka, dikan'izay Izy efa hiasa ao. Alléluia. Efa hiasa Izy matoa maniraka. Ka tsy tokony hatahotra antsika, tsy tokony hanana ahiahy isika. Alléluia. Izay ny hampatahotra an'i Jonah satria nijery satria nijery amin'ny maha olombelona azy izy hoe ataoko ahoana andeha hitory amin'io tanàna lehibe io. Tanàna lehibe io izy eo anatrehan'Andriamanitra, Niniva. Ny Tompo aloha ny handringana ny tanàna na firenena na olona dia tsy maintsy mampibebaka ny Tompo aloha. Tsy maintsy mampibebaka ny Tompo, tsy manao zavatra tampoka. Izay mahatonga ohatra hitantsika mpanompon'Andriamanitra be dia be, irahan'Andriamanitra amin'izao, manambara ny hiverenan'ny olona, mampibebaka ny olona hiverina amin'Andriamanitra alohan'ny handringanana, mba tsy hisy hiteny hoe za tsy nandre, za tsy naheno. Alléluia. Amen. Entiko ny tenin'Andriamanitra. Ary tonga fanindroany tamin'i Jonah ny tenin'ny Tompo nanao hoe, Mitsangàna ka mankanesa any Niniva, ilay tanàna lehibe, ary torio ho aminy ny teny izay lazaiko aminao. Aleloia. Mandehana izy any amin'ny firenena lehibe. Tonga fanindroany tamin'i Jonah ny teny hoe, ny tenin'ny Tompo tamin'ny voalohany dia tsy mivadika ary tsy miova. Jesosy rehefa miteny tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Tsy mivadibadika zany ny tenin'ny Tompo rehefa miteny. Fa rehefa miteny Jesosy dia marina amin'ny teniny. Rehefa A dia A, rehefa B dia B. Fa antsika olombelona zany no indraindray manova, indraindray manampy. Alléluia. Fa eto nanirahana an'i Jonah tamin'ny voalohany izay nampilefa azy dia tany Niniva. Ary mbola naverin'Andriamanitra fanindroany mission-n'i Jonah zany andeha hitory any Niniva. Satria tsika rehetra rehetra samy manana ny mission niantsoan'ny Tompo antsika. Samy manana fomba fiantsoan'ny Tompo ny tsirairay. Aleloia. Zay ny tsy tokony hitsarantsika. Satria tsy fantatsika, tsy olombelona Andriamanitra. Tsy olombelona Andriamanitra hoe ataontsika amin'ny bloc anankiray satria izao ny antsoin'ny Tompo anah dia hitovy amin'izay koa ny antsoin'ny anankiray. Fa, oh, azafady. Dia hitovy amin'izay koa ny antsoiny anao. Fa samy manana fomba iantsoan'Andriamanitra antsika. Amen. Ohatra ny antsoin'ny olona anankiray ohatra, ohatra izao ny antsoiny an'i Paoly any amin'ny firenena hafa, ny antsoiny anankiray any amin'ny firenena hafa, ny antsoiny iray, tsy hitovy izany satria tsy maintsy zarazaraina izany ilay asa mba hiparitaka ny filazantsara. Amen. Dia rehefa niteny ny Tompo hoe any Niniva dia any Niniva. Dia ny tonga tamin'ny Jona fanindroany izany ny teny hoe torio ny teny izay nolazaiko aminao. Dia nitsangana Jona ka nankany Ninive araka ny tenin'ny Tompo. Ary Niniva dia tanàna lehibe teo anatrehan'Andriamanitra, dia lalàna dia lalana hateloana. Izany hoe Niniva io izany dia tanàna lehibe. eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy mahafaly an'Andriamanitra ange malahelo Jesosy hoe firenena anankiray ho ravana. Hitantsika nandravana an'i Sodoma sy Gomora satria le fahotana zany diso tafahoatra loatra. Ny Tompo zany mandringana rehefa tsy hitany intsony ny azony atao. Fa izany anefa tsy sitrapon'Andriamanitra satria ilay fanahin'ilay olona izay nohariny, noforoniny tahaka azy. Mampalahelo an'i Jesosy anie izany, mampalahelo an'Andriamanitra anie izany. Dia ireny olona ho faty be dia be ireny ho aiza ny hafarany raha ohatra ka tsy mahalala an'Andriamanitra, tsy nibebaka. Dia izay no mahatonga ny Tompo maniraka, mahatonga an'i Jesosy mifidy. Matoa izy nifidy anao dikan'izay vitanao. Matoa izy nifidy anao dikan'izay asanao io vitanao. Alléluia. Aza mijery ny halehiben'ny toerana na halehiben'ny olona ao na halehiben'ny ny mpitondra ao. Amen. Tsika zao ao anatin'ny vaninandro farany dia maniraka ny Tompo na iza na iza ka tsy tokony hijery izany na iza na iza isika. Tsy tokony hijery olona fa hijery an'Andriamanitra. Izay nahary ny lanitra sy ny tany satria lehibe io Andriamanitra antsika io. Mahay mampisy ny tsy misy, mahay manao ny zavatra rehetra. Dia andeha ary Jonah niatomboka nandeha tao an-tanàna tao an-tanàna lalana indray andro ka nitory hoe, Rehefa afaka 40 andro dia horavana Niniva. Eto dia tena hoe nanome fotoana mihitsy ny Tompo izany 40 andro. 40 andro dia horavana Niniva. Lalana indray andro izy. Nanomboka izany izy nandalo, nandeha teny an-dalana, dia nanomboka nitory ny fibebahana izany, nampibebaka i Jona ny olona hanantona an'Andriamanitra hiova hiala amin'ny fiainan-dratsiny, satria horavana izany Niniva raha tsy mibebaka ny olona ao. Dia nino an'Andriamanitra ny mponina tao Niniva ka niantso fifadikanina sady nitafy lamba fisaonana hatramin'ny lehibe ka hatramin'ny kely. Aleloia. Izay anie ny ilain'i Jesosy amintsika. Izay ny ilain'Andriamanitra antsika hoe mahatsapa antsika ny fahadisoantsika, mahatsapa antsika ny fahalementsika, dia midina ambany dia ambany. Manetry tena, mifady hanina, mibebaka. Niantso fifadian-kanina ny tao amin'ny firenena ny mponina tao Niniva raha vao naheno ny fampibebahana izay noentin'i Jona. Aleloia. Sady nitafy lamba fisaonana hatramin'ny lehibe ka hatramin'ny kely. Ary nony efa ren'ny mpanjakan'i Niniva izany, dia nitsangana niala tamin'ny seza fiandrianany izy ka nanaisotra ny akanjom-boninahiny, dia nisarona lamba fisaonana sady nipetraka tamin'ny lavenona. Haleloia! Raha ohatr'izany daholo ny filoham-pirenena, dia tsy handrava mihitsy ny Tompo ny firenena sy ny ny firenena izay manao tahaka ny firenen'i Niniva eto. Tsy handrava mihitsy Tompo raha ohatra ka hoe izay nahatonga azy niteny an'i Abrahama hoe raha misy dimy izy ao Sodoma sy Gomora tsy handrava aho. Fa tsisy nibebaka, tsisy nahatsiatrana ny fona. Amen. Misy hery ange le fibebahana e. Zay zao vao nihazavain'ny Fanahy Masina anaty androany. Ny fibebahana. Alléluia. Mbola ho zaraiko amin'ny vidéo hoe inona ny tenin'ny Tompo ny amin'ny fibebahana. Alléluia. Samy nietry ambany dia ambany ny ny mponina rehetra miaraka amin'ny mpanjaka tao. Nidina ambany, nidina ambany izany mety tsy natory ambony fandriany mihitsy izy fa tambany nipetraka na natory. Zany le fibebahana fanetren-tena eo anatrehan'Andriamanitra. Raha tsika mahalala ny halebiazan'io Jesosy io dia mietry ambany dia ambany. Mifona mibebaka. Fa indraindray ny olona tsy mahatsapa ny fibebahana. Alléluia. Izay mahatonga azy hoe hivavaka dia ataoko audio mihitsy. Satria le vidéo za tsy afaka ohatra zao hipetraka ambany aho mety tsy afaka hanao le caméra. Alléluia. Dia aleoko mihitsy manao audio aloha za. Vavaka. Ny vavaka dia ao anatin'izay ny fibebahana ataonao. Ny vavaka dia fampiresahana ao amin'i Jesosy. Ny vavaka ry havana mampitombo ara-panahy. Ny vavaka maharitra ianao mivavaka, femme de prière, lehilahy mahery mivavaka, vavy mahery mivavaka anao andosiran'i satana. Amen. Ary ny vavaka mampisokatra an'io lanitra io. Vavaka maharitra. Fa nitady aho mba nitady hoe iza mba olona tia vavaka fa tsy maharitra. Amen. Hiezaka antsika maharitra amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Esory ny retraretra, esory ny titre, esory ny maha anao ianao. Zay nataon'ilay mpanjaka teto. Alléluia. Tsy nijery ny toerana misy azy izy. Tsy nijery ny titre raha titre entinao. Na ianao mpitondra, na ianao mpitondra fiangonana, inona place misy anao. Midina ambany dia ambany, midina amin'ny fibebahana. Midina, midina ambany, mibebaka amin'ny vavaka. Alléluia. Vavaka un jour tsy mahavita an'izany. 40 jours, 40 andro fibebahana nataon'ny firenen'i Niniva. Alléluia. Amen. Raha manao an'izany tsika tsirairay avy a, faly ny Tompo. Mivavaka tsy miato. Alléluia. Mibebaka. Esory aloha ny retraretra a. Indraindray zany tsika maimaika ny haminany, maimaika nahita fahitana, fa fibebahana aloha no tena ilain'ny Tompo. Amen. Ny fibebahana vavaka. Ny secret tena koa tsika ao anatiny ianao mivavaka, mibebaka tompoko a, ny ampitomboan'i Jesosy ny anomezany fanomezam-pahasoavana. Satria fanetren-tena no ahazoanao an'izany. Alléluia. Amen. Kely sisa ny fotoana. Kely sisa ny fotoana, tsy hanana fotoana intsony tsika na hivavahana. On ne sait pas, tsy fantatsika ny 2024. Tsy fantatsika zavatra hitranga 2024. Afaka, mbola afaka ve tsika hanao an'izao ohatra hiaray vavaka? Mbola afaka ve tsika hanao an'izay? Oh, fotoana fohy nge sisa e. Na fizarana atao amin'ny YouTube sy ny sisa, fotoana fohy sisa. Fotoana fohy sisa. Anahoana tsika? Hihamafy, hihamafy ny zavatra hisy. Hein? Samy mamonjy ny ainy. Dia an'izao mitadiava an'i Jesosy. Be dia be ny attaque amin'izao ataon'ny devoly. Be dia be ny attaque andavoany antsika indrindra zanak'Andriamanitra. Fa izao no ataoko antsika, na dia maro ny attaque, aza miala amin'i Jesosy. Midira foana, mivavaha foana. Niniana ataon'i Satana satria izay ny tanjony. Non, Jesosy io un jour, alléluia, hanafaka anao hiarase amin'ny attaque sy ny fandrika ataon'i Satana. Amen. Alléluia. Tsisy hifamono, zay mahatonga ny Matio 24 hoe hangatsiaka ny fitiavan'ny maro. Tsy afaka hifamono intsony satria efa hamaivay ny samy amin'ny toerana misy azy. Alléluia. Jereo amin'izao fa tsisy intsony na ny asa ary manomboka tomber na ny asa miha tsy hisy intsony satria ny vola miha crise. Ny payevana ny volan'ny mpiasa. Maro ny very asa. Maro ny very asa. Maro ny hiala tsy hanana vola hipehevana trano. Amen. Fa ny teniko antsika, ny manana an'i Jesosy, mifikitra amin'i Jesosy tsika. Hitantsika ilay vehivavy nandeha rà 12 taona. Na ny lamban'i Jesosy fotsiny aza ny tananao. Zay ilay hoe ny finoanao no mahavoavonjy anao. Ataoko vidéo manko izay. Hoe ny finoanao, ny finoana no miady amin'izao vaninandro farany izao. Tsy titre intsony, tsy anaram-piangonana intsony, fa ny finoanao no mahavoavonjy anao. Ny finoanao an'i Jesosy, fitananao an'i Jesosy hatramin'ny farany. Amen. Alléluia. Eto zao firenena Ninive eto a. Mino aho fa tsy mivavaka, tsy kristianina reto. Fa firenena tsotra. Fa ny finoana mikaonty amin'ny vaninandro farany. Izay nahatonga an'i Jesosy hoe raha tonga ny zanak'olona izy, moa hahita finoana ety ambonin'ny tany. Satria hamafy ny tany, hihangirifiry ny tany. Alléluia. Tompo anie hanampy antsika mba haharitra hatramin'ny farany. Mitodia amin'i Jesosy amin'izao vaninandro farany izao. Mitazoma amin'ny Fanahy Masina. Henoy ny feon'ny Fanahy Masina irery ihany. Alléluia. Satria be dia be ny sandoka amin'izao. Alléluia. Mihazona amin'i Jesosy. Andininy faha-7, Ary nasaina nantsoina sy nambara eran'i Niniva araka ny didin'ny mpanjaka sy ny mpanapaka hoe, Aza avela hisy hanendry hanina akory na olona na biby fiompy, dia ny ondry aman'osy sy ny omby. Eny, aza avela hisy hihinana na hisotro rano akory ireo. Jereo ange ilay finoana nananan'ity mpanjaka e, finoana ange izany e. Finoana nefa izy mpanjaka. Mino aho fa tsy mahalala an'i Jesosy tsy mivavaka, ohatra hoe filoham-pirenena. Hein? Hey. Filoham-pirenena ianao, ohatra mpitondra fanjakana ianao, mpitondra firenena ianao, ka manetry tena tahaka ny mpanjakan'i Niniva eto, ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Alléluia. Ho an'izay miheno izao vidéo izao aoriana. Alléluia. Niniana ny toerana misy anao ka manetry tena ianao amin'ny toerana misy anao, amin'ny trano misy anao. Fotoana fohy io ah, veriko indray, na io fiangonana misokatra io. Fotoana fohy sisa. Alléluia. Manova tahaka ny nataony mpanjaka teto ny mponina tao Niniva. Fa samy nandray ny andraikitry ny birikiny tsirairay. Aza entina any amin'ny hafa ny birikinao fa anao mandraisa indray, mandraisa ny andraikitrinao, mandraisa ny adidinao eo amin'i Jesosy. Aza hoentina na antsika fiangonana ary samy mandraisa ny birikiny na inona ny place misy anao. Alléluia. Aza toraka any amin'ny hafa fa antsika samy nanota. Tsika samy nanao ny zavatra tsy mety. Alléluia. Mba hampitony, mba hampiverina, mba hampitony, azafady, mba hampietry ny fon'Andriamanitra, dia tsika samy mandray ny borikintsika mibebaka. Alléluia. Na ny zaza kely ary teto nandray ny borikiny. Nifady hanina tsy nakanina hatramin'ny biby fiompy. Jereo le finoana nananan'ny mpanjaka teto, le finoana mi-compte amin'ny vaninandro farany. Haleloia. Za aloha dia efa zay mitodika any amin'i Jesosy, zay itondranao ahy Jesosy. Haleloia. Na chaîne YouTube kely ity fotsiny azoniko anaovako ny asanao mandra-piavinao. Haleloia. Mandra-fotoana zay ametrahanao ahy eto sy anaovanao ny anaovako ny asanao eto. Satria ny programa dia an'i Jesosy. Izy mandamina ny rehetra rehetra. Haleloia. Tsy antsika olombelona mihitsy fa an'Andriamanitra. Amen. Jesosy Andriamanitra no mampitombo fa tsy olombelona. Andriamanitra no mampitombo ny ara-panahy ny tsirairay. Korintiana voalohany toko fahatelo angamba izay manambara an'io. Tadiavo zavatra hanakaiky ny fonao amin'Andriamanitra. Aleloia. Tadiavo zany hoe inona ny ataoko mba hitiavan'i Jesosy ahy. Inona ny ataoko mba haraiki-pitia ahy amin'i Jesosy. Inona ny ataoko na dia inona ary ataon'i Satana. Aleloia. Niniana ataon'ny fahavalo. Dia izao no ataonao, Jesosy za dia manakaiky hazoniko hatramin'ny farany ianao. Zay le finoana zay. Amen. Satria tsy laozany attaque sy ny sisa antsika kristiana. Amen. Fa ny fihazonanao an'i Jesosy hatramin'ny farany. Raha za miteny aminareo dia attaque tsy attaque mahazo ahy. Fa zao mihazoniko hatramin'ny farany Jesosy. Niniana ataonao Satana hazoniko hatramin'ny farany Jesosy. Alléluia. Hazoniko hatramin'ny farany. Fa ny Tompo tsy mandao antsika. Amen. Manetre tena, manetre tena mitadiava an'i Jesosy. Dia ny mbola misy ny fotoana. Dia ny mbola misy ny fotoana. Amen. Izay anananao ampiasao. Izay nomen'i Jesosy anao ampiasao. Dia Jesosy mampitombo. Mampitombo ilay fandrosoanao ara-panahy. Ahatakaranao izay zavatra tian'i Jesosy hambara aminao sy holazaina aminao. Amen. Dia rehefa nidina ambany dia ambany izy ireo ary nasaina nantsoina sy nambara eran' Anivy, Ninive, araka ny didin' ny mpanjaka sy ny mpanapaka hoe, Aza avela hisy hanendry hanina akory, na olona na biby fiompy, dia ny ondry aman' osy sy ny omby, eny, aza avela hisy hihinana na hisotro rano akory ary. Aleloia. Aza avela na hisy hisotro rano akory tsy nihinan-kanina, nifady hanina izy ireo. Midika fa mila antsika mila antsika manetry tena tahaka an'ireto mponina ireto, midina ambany dia ambany mibebaka, mifady hanina sady mifona. Ny fifonana dia vavaka. Alléluia. Amen. Ny fifonana dia vavaka. Hifona ianao hibebaka dia vavaka. Alléluia. Ry havana, moi j'aime, za ahoana moa iteneniko azy hoe tena tiako mihitsy ny mitokana, mivavaka, manidy trano, manidy téléphone. Dia mivavaka any amin'i Jesosy. Fa ao anatin'izany miracle be dia be azonao. Izany foana fomba niarahako amin'i Jesosy hatramin'izay. Fa efa mihamafy ilay fiainana ankehitriny dia tsy afa-manoatra. Izay ataoko an'izao, kely sisa ny fotoana araraoto. Raha mbola manana fotoana ianao amin'ny toerana misy anao, manaova. Tahaka nataon'ny firenena niva teto. Niditra ny toerana mangingina, samy nandeha tokantrano reto nandray biriky. Izany no mampisokatra an'io lanitra io. Izany no idinan'ny anjely. Aleloia. Inona mahatonga anah mahazo attaque attaque satria fantany devoly tsara, fantany fa raha mitohy mivavaka eto be dia be eh, ny fanahy voavonjy tsy amin'ny alalako fa amin'ny alalan'i Jesosy, hoe hanantona hitady an'i Jesosy ihany koa. Amen. Dia amin'izao satria mihamafy le fiainana, tsy afaka ianao satria izaho teo izany ny fataoko, satria tamin'izany mbola mora ny fiainana, misy ny vola, ny asa be dia be, ohatra izao miala asa aho androany an, dia rahampitso aho mety mahita asa hafa koa be dia be, dia nialako asa ka raha hitako le asa izany tsy afahako mivavaka dia miala aho tonga dia miala, dia mitady ny tavan'ny Tompo aho, misy aho tsy miasa misy un mois. Dia mitady asa dia mahita asa automatique satria be dia be. Amin'izao anefa zay le tiako amintsika hoe le fotoana ao kely sisa satria efa tsy manomboka tsisy ny asa, efa ifampitadiavana amin'izao fotoana izao ny asa, dia tsy afaka manao an'izay intsony. Izany hoe le fotoana fifandraisana amin'i Jesosy zany manomboka mihena. Fais attention. Tsy fantatsika ny 2024. Dia ny misy ny fotoana mifadiana mivavaha. Aza miandry an'i pasitera, aza miandry ahy, aza miandry an'iza n'iza. Ataovy ny andraikitrinao, raiso ny birikinao. Raha mbola ianao moa tsy maharaka ohatra hoe satria misy ny zaza ara-panahy, dia afaka miaraka mivavaka ianao. Fa mizara mivavaka mitokana. Aleloia. Dia amin'izao satria tsy manana fotoana dia ny hariva tontolon'andro aho maka aina aho matory kely. Ny hariva mandra-parain'ny andro aho mivavaka. Mila fetsy, mila jerenao ny fotoananao. Satria le devoly fantany kely sisa ny andro iainana dia mangalatra na fotoana. Amen. Mangalatra na fotoana izy. Alléluia. Ka aoka izany tsika mba ho mailo, mila mailo, mila manakaiky an'i Jesosy na dia kely, fotoana kely ary ohatra ny anananao dia ataovy. Amen. Ny alahady zao miezaka alahady tontolo andro aho mivavaka ataoko. Za tsy mankany am-piangonana fa mivavaka ao an-trano mandritra ny maraina mandra-pahariva ny andro. Alléluia. Dia bisa misy fotoana manao fotoana na manao koa hariva jusque maraina. Alléluia. Ny antony itenenako amintsika an'izany izany mba hifankazarantsika amin'i Jesosy. Satria tsy hisy intsony ny fotoana. Tsy hisy intsony ny fotoana. Haleloia. Fa aoka samy hisarona lamba fisaona ny olona sy ny biby fiompy, ary aoka hitaraina mafy amin'Andriamanitra izy. Ary aoka samy hahafoy ny lalany ratsy sy ny fandozana eny an-tanany avy izy rehetra. Haleloia. Ny antony nibebahan'izy ireo, tsy hoe nibebaka fotsiny maraina mandra-paharivan'ny andro nefa tsy niala amin'ny fiainan-dratsiny. Tsy izay ilay mibebaka. Ny mibebaka dia miala amin'ny lalany ratsy, dia mitondra ny borikiny ao amin'i Jesosy amin'izay ka tsy hamerina an'iny intsony. Alléluia. Tsy hamerina an'iny intsony ianao izany fa mitondra saky, mifona, dia mibebaka, dia tena hoe Hiala amin'ny ratsy. Izay nahatonga an'i Jesosy, Andriamanitra namindra fo ny firenena Niniva. Satria niala amin'ny fiainan-dratsiny daholo ny olona sady nibebaka. Hatramin'ny biby tsy nomen'izy ireo hanina, na hatramin'ny rano tsy nomen'izy ireo. Amen. Mety tsy ho vitanao ohatra izay. Mety tsy ho vitako ohatra, fa izay vitanao ataovy, izay fifadian-kanina tratran'ny ainao ataovy. Alléluia. Marina fa tsy mora, marina fa combat ady io. Na ianao manomboka anao zao hoe hifady hanina aho androany, rahampitso an efa miandry anao ry ilay mpamitaka sy ilay menarana. Hifady hanina anao izy. Dia ataony misy zavatra obstacle hinananao hanina. Eo ange miheno izy eo, eo le devoly. Amen. Fa ny zanak'Andriamanitra manana an'i Jesosy, raha mihaino ny feony ianao dia tsy tsy azony satria izy misy feo amintsika fantatsika fa misy feon'ny Fanahy Masina, misy feon'ny devoly ihany koa. Dia mila hainao manavaka an'io. Misy feon'ny fieritreretana. Amen. Misy feon'ny fieritreretana, misy feon'ny Fanahy Masina, misy feon'ny Satana. Miditra izy na amin'ny fisainantsika io. Mila hainao manavaka an'io. Ah. Combat, combat ny fiainana kristiana. Combat. Miditra izy amin'ny fisainanao ao. Raha tsy hainao manavaka an'io dia mandeha manaraka ny feon'i Satana ianao fa tsy feon'ny Fanahy Masina. Mandefa izy ato amin'ny fieritreretana be dia be. Fa henoy ny feon'ny Fanahy Masina izay miteny aminao amin'ny fonao. Alléluia. Dia rehefa nibebaka ny firenen'i Niniva, rehefa nifona Andriamanitra noho ny heloka vitan'izy ireo, naheno ny tenin'i Jona hoe mibebaha fa afaka 40 andro dia horavana ny tanàn'i Niniva. Raha tahaka ny mpanjaka daholo ny filoham-pirenena dia tena hoe tsy nandrava, tsy ho tonga mihitsy ny fandravana amin'ity firenena ity, amin'ity tanàna izao tontolo izao ity. Fa noho ny olona efa manamafy ny fony, efa diso tafahoatra loatra, efa tsy mihaino intsony, tsisy tsika azontsika atao intsony, tsisy azontsika atao intsony. Ny antony hibebahantsika izao dia ho an'ny tenantsika. Aleloia. Ho an'ny tenantsika ho voavonjy hiditra any an-danitra, hiditra any an-danitra. Fa ny fahoriana sy ny zavatra hitranga amin'ity tany ity dia tsy maintsy ho tonga izany. Na tiantsika na tsy tiantsika. Satria teny voalazan'ny Baiboly io dia tsy maintsy tanteraka taran'Andriamanitra. Satria fatan'ny Tompo anie ny zavatra hitranga Fantatr'Andriamanitra ny zavatra hitranga amin'ny vaninandro farany, fa ny péché, ny fahotana dia diso mihoa-papana, mihoa-papana. Ka inona ary ny ataontsika fiangonana amin'izay? Ny ataontsika fiangonana dia tahaka ny nataon'ny firenen'i Ninive eto, vavaka sy fifadian-kanina. Isan'andro mitady ny tavan'ny Tompo, isan'andro, isan'andro. Alléluia. Isan'andro fa tsy miandry hoe ah zaho zao zao eh anao miteny hoe reraka. Ianao miteny hoe ah haka aina kely dia tonga koa devoly manao anao eh maka aina tsara ianao. Amen. Samy reraka io. Ianao hiandry an'i pasitera foana na hiantso an'i Rakoto na i Rabe foana hoe antsoko anao, mivavaha ho anah dia ianao matoritory. Est-ce que possible ve? Possible ve izany? Ianao atoritory dia le pasitera antsoinao hivavaka ho anao. Nefa ianao ho any an-danitra? Non. Tsy maintsy samy mitondra ny ny andraikitra sy ny adidiny sy ny birikiny eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy maintsy samy miady ny fanahiny hafanao hiditry ny lanitra. Amin'izao vaninandro izao dia ny fiadian'ny fanahinao ho ho voavonjy. Izay ilay teneniko teo hoe ny finoanao no mahavoavonjy anao. Ny finoanao fihazonanao an'i Jesosy hatramin'ny farany. Tsy fotoana intsony hiankinana amin'ny olona fa hiankinanao amin'i Jesosy. Ilaina, ilaina ny ray aman-dreny ara-panahy tsy mandà tsy mandà an'izay. Ilaina mpitarika, ilaina mankany am-piangonana. Fa na mankany am-piangonana ianao na misy mpitarika ianao an, dia izao manàna fiainana manokana miaraka amin'i Jesosy. Manàna relation manokana miaraka amin'i Jesosy. Amen. Fa angamba hiverina ihany Andriamanitra ka nenina ary hiala amin'ny fahatezerany mirehitra mba tsy ho lany ritra isika. Ary rehefa hitan'Andriamanitra ny nataon'ireo, ny amin'ny nialany tamin'ny lalan-dratsiny, dia nanenina izy ny amin'ny loza izay nolazainy hamelezany azy ka tsy nataony izany. Hoy izy ny eto amin'ny farany eto, henoy tsara, ary rehefa hitan'Andriamanitra ny nataon'ireo ny amin'ny nialany tamin'ny lalan-dratsiny. Tsy niteny izy teto hoe tamin'ny fibebahany, fa tamin'ny nialany tamin'ny lalan-dratsiny. Haleloia. Dia nanenina izy ny amin'ny loza izay nolazainy hamelezany azy ka tsy nataony izany. Izay nahatonga ny firenen'i Niniva tsy rava. Satria niala tamin'ny lalan-dratsiny ny olona rehetra ny mponina tao. Fa tsy hoe mibebaka be fotsiny amin'izao nefa tsy tsy miala amin'ny lalan-dratsinao. Izay tsy mety. Zava-poana ny fibebahana ataonao amin'izay fotoana izay. Fa ny fibebahana tompoko dia fialana amin'ny ratsy. Amen. Amin'izay fotoana izay ianao miala amin'ny ratsy, mandray décision, mandray fanapahan-kevitra. Amen. Voavonjy ny fanahinao. Alléluia. Voavonjy ny fanahinao. Ny fanapahan-kevitra dia anao. Manapa-kevitra ianao, Jesosy ô, za tsy hanao an'ity intsony. Tohizo mivavaha amin'izay ianao. Mivavaka anao sady arahanao vavaka, vavaka, vavaka fa vavaka un jour, androany ianao mivavaka, rahampitso ianao tsy mivavaka, afaka ampitso ianao mivavaka, androany ianao tsy mivavaka. Tsy mety raha ohatran'izay. Izay le mangatsiatsiaka dia aloaky ny vavan'Andriamanitra. Fa tsy maintsy mitohy. Tsy maintsy mitohy ny vavaka ataonao. Tsy maintsy obligatoire. Raha te hanafana ny ara-panahinao sy te hampandroso ny ara-panahinao sy te hiala amin'ny fiainan-dratsinao satria io fialana amin'ny ratsy io tsy vitan'ny tenenina fotsiny fa pratique. Dia hanaovanao pratique an'io fiainam-bavaka. Satria le vavaka ataonao, fitarainanao anao amin'i Jesosy, hanesoran'i Jesosy anao amin'le fiainan-dratsinao satria tsy vitanao olombelona io, tsy vitan'ny hery tenantsika io, fa Jesosy no manafaka antsika amin'ny alalan'le vavaka ataontsika mitaraina any aminy. Amen. Androany ianao ohatra mivavaka Jesosy, za anie te hiala amin'ity lainga ty fa tsy mety mihitsy Jesosy afaho a, dia mitaraina ianao androany indray dia rahampitso ianao fa vita zay hoy ianao. Rahampitso ianao dia mbola mandainga indray mandeha. Izay mahatonga hoe isan'andro isan'andro ianao tsy maintsy manombo ny nofinao, mivavaka, mibebaka, miala, mangataka amin'ny Tompo hanovany anao. Fa ianao tsy mivavaka androany dia le Fanahy Masina ny mpitari-dalana antsika, mpitarika antsika. Fanahy Masina tsy maintsy isan'andro antsoina, Fanahy Masina tsy maintsy isan'andro ary mila namanao akaiky kolokoloinao. Alléluia. Satria olona, olombelona, ah, tsy olombelona azafady, fa izy miteny tahaka antsika. Izany hoe miresaka tahaka antsika. Fa aza raisina hoe fahitana ny Fanahy Masina. Aza raisina hoe miteny amin'ny teny tsy fantatra ny Fanahy Masina. Aza raisina hoe nofy ny Fanahy Masina. Tsia, herin'ireo. Fa Fanahy Masina dia Andriamanitra. Alléluia. Fanahiny amintsika apetrany. izay miteny amintsika. Ka ataonao ahoana izany ianao miteny hoe Fanahy Masina hitari-dalana antsika? Nefa ianao izao te hiala amin'ny lainga ohatra. Izy anefa hanomboka hanova anao. Androany ianao mivavaka, dia miandry izy rapitso. Rapitso ianao tsy hita. Afakapitso ianao mivavaka, dia mijery anao Fanahy Masina. Dia eo Fanahy Masina. Afakapitso manaraka ny koa ianao tsy hita koa. Dia inona izany hanampian'ny Fanahy Masina anao amin'izay fotoana izay? Alléluia. Fa isan'andro isan'andro pour briser la chair. Mba hahafaty le nofontsika io, nofo io mila maty amin'ny alalan'ny vavaka, isan'andro vavaka sy fifadian-kanina. Fifadian-kanina mety tsy ho isan'andro ianao fa vavaka tsy maintsy. Vavaka obligatoire. Voalohany aloha ianao rehefa hianana hivavaka, za zay rehetra olona miresaka amiko manao olana dia vavaka aloha ny ahy voalohany indrindra teneniko. Satria tsisy azoko ataonao. Zay le fijoroam-bela farany nenotsika teo hoe tsy afaka hivavaka anao mihitsy. Tsy afaka hivavaka anao mihitsy aho. Fa ianao mi-débrouiller mitady an'i Jesosy. Sahala mitady asa ianao sahirana io, sahala an'izay koa tadiavanao an'i Jesosy. Satria na hivavako anao aho, ny cas-nao tsy fantatro ohatra. Tsy afaka fotsiny mivavavavaka ohatr'izao raha tsy anontanian'ny Tompo hoe inona ny olana, inona ny problemany, inona ny antony. Ka na hivavaka impiry impiry pasitera, raha tsy izy mihitsy manatona an'i Jesosy, Jesosy nanafaka anao, Jesosy natonao satria izy ny sefontsika. Izy no mahalala le problemanao ao, hoe inona ny antony. Ohatra izao ohatra hoe misy aretina tsy mety afaka ao aminao ohatra. Inona ny antony? Misy antony ao matoa ilay aretina tsy afaka miverimberina. Dia tsy maintsy mitava mitady ny tavan'ny Tompo ianao hahafahan'i Jesosy hampahalala anao hoe izao ny antony dia ialanao dia manasitrana anao Jesosy. Dia amin'izay fotoana izay afaka mivavaka anao ilay pasitera. Fa ianao tsy fantatra hoe inona ilay cas-nao ao dia tsy afaka mivavaka raha tsy hoe Jesosy miteny hoe ok atony ilay mpanompon'Andriamanitra ary hivavaka anao. Izay koa hafa koa izay. Amen. Fa resaka ara-panahy hidirana amin'ny lanitra dia ianao mihitsy no miady varotra ao amin'i Jesosy. Izay ilay hoe individuel hidirana amin'ny lanitra. Individuel. Prix à payer. Alléluia. Mifady ny ratsy, vavaka obligatoire. Raha olo misakana anao tsy hivavaka zany, mamono ny ara-panahinao zany. Hamono anao zany. Ialao ny olona sakana anao tsy hivavaka. Amen. Dia ny teniko amintsika ihany koa. Amen. Teto izao ny mpanjaka Niniva. Mpanjaka Niniva ty mino aho fa firenena tsy manana Andriamanitra averiko averiko indray mandeha hoe firenena tsy manana Andriamanitra. Fa tsy nijery le fahotany teo Jesosy. Tsy nijery ny zavatra nataony teo fa le fibebahana nataony tena hoe nampiaiky nahakasika ny fon'Andriamanitra. Fibebahana manao ahoana ny ataonao? Hampihetsika ny fon'Andriamanitra hoe tena tena mitady hamana ity zanako ity. Tena tonga any an-danitra ny fibebahanao. Misy fibebahana tsy miakatra. Nampihetsika ny fon'Andriamanitra ny fibebahan'ny firenen'i Niniva, satria vonona mihitsy izy ireo hiala amin'ny ratsy. Ka Jesosy, Andriamanitra anie afaka manova ny teniny. Afaka izy anie. Ny tiako tenenina zany ohatra hoe, ohatra zao izy hikapoka anao, zay le hoe manova le teniko hoe manova ny teniny. Ohatra ho tonga aminao le kapoka, fa noho ny fibebahanao dia miova izy amin'le teniny. Alléluia. Misy hery io fibebahana io. Ary eto amin'ny tenentsika hoe ny fibebahana no hidirana amin'ny lanitra. Ny fibebahana, izay ny anaran'ny Fanahy Masina ato androany. Ny fibebahana hoy izy felana ny idinana amin'ny lanitra. Ny fiakenao heloka ka miala amin'ny ratsy. Jerentsika, izay tsy tokony hitsarantsika olona mihitsy. Ary tsy tokony andehanantsika titre. Hoe titre zao aho, na fiangonana zao aho. Satria misy na mpamosavy, mariko antsika, à dernier moment izy mibebaka voavonjy ny fanahiny. Alléluia. Amin'ny dernier moment izy mibebaka voavonjy. Amen. Ny titre tenenin'i Jesosy, fantako vidéo moa izy fa lazaiko amintsika izay. Ny titre tenenin'i Jesosy, ao ny titre amin'ny fiangonana, ao ihany koa ny titre amin'ny zavatra ara-nofo. Ohatra hoe titre hoe filoham-pirenena, député, maire, titre daholo ireny. Eto zao mpanjakan'i Ninive eto ange filoham-pirenena. Fa Jesosy tsy mijery ny titre anao. Tsy mijery ny halebiazan'io zavatra entinao, grade entinao io. Na général ianao, na colonel ianao, niniana place misy anao. Amin'ny resaka ara-tontolon'ny ara-nofo teniko eto. Amin'ny ara-panahy ihany koa, na archibishop, na prophétesse, niniana place misy anao, docteur, na évangéliste, na évangéliste, na mpaminany, niniana, na pasteur. Tsy mijery an'io Jesosy, zay rehefa tsy mijery titre. Fa le fiainanao feno fibebahana, mibebaka manetry tena isan'andro, zay ny idiranao amin'ny lanitra. Haleloia. Raha mahatsapa tena ianao mibebaka ny zavatra nataonao, misy ary olona efa mba voafatesana nahatsiaro nibebaka izy voavonjy. Nibebaka ny péché rehetra nataony izy voavonjy. Izay nahatonga le lehilahy teo amin'ny hazo fijaliana nibebaka niantso an'i Jesosy voavonjy. Amen. An'i Jesosy ny fitsarana fa tsy antsika. Alléluia. An'i Jesosy. Aza mijery titre ary aza manaraka titre. Aza maimaika amin'ny titre. Alléluia. Satria Tompo tsy mijery andrao. Marina fa misy ny fitomboana. Efa mitombo ara-panahy anao dia misy ny titre sahalan'ireny hoe général dia avy eo inona moa izy ity colonel dia avy eo général. Amin'ny ara-panahy koa misy fitomboana ohatr'izany. Misy fitomboana omen'i Jesosy. Ohatra izao ny anao voalohany, voalohany nantsoin'i Jesosy ohatra izaho, olon-tsotra. Dia avy eo rehefa manomboka ny fitomboko amin'i Jesosy, manomboka aho ohatra hoe évangéliste. Dia mitombo mitombo, dia mety hitombo, hitany io fantatrinao ohatran'ny hoe tsapanao ilay izy zany, misy zavatra hafa indray koa omen'ny Tompo anao. Amen. Tsy io anefa no idirantsika amin'ny lanitra. Tsy izay. Fa fibebahana. Fibebahana. Izay mahatonga an'i Jaona mpanao batisa niteny hoe, ry taranak'i menarana hoy izy, iza hoy izy naniraka anareo hankaty? Mamoaza hoy izy voa mendriky ny fibebahana. Indro izy nifamaky efa pototry ny hazo. Dikan'izay zany le fibebahana no important, tena hoe zava-dehibe eo anatrehan'Andriamanitra. Fanetren-tena le fibebahana. Niteny ihany koa Jesosy hoe mibebaha ianareo izy fa akaiky ny. Ilay fibebahana zany no ahafahantsika miditra ny lanitra. Manàna fiainana fibebahana. Ny olona manana fiainana fibebahana, olona manakaiky an'i Jesosy. Olona akaiky an'i Jesosy. Mahatsapa foana ianao diso dia mibebaka. Aza matoky tena ho marina. Aza matoky tena ambany. Oh, saotra Fanahy Masina. Zay zany tian'i Jesosy tenena androany le fibebahana. Satria za tsy nanomana teny. Za matetika tsy manomana teny fa zay omen'ny Fanahy Masina. Alléluia. Ary izay mihitsy koa no teneniny anahy tandroany, fibebahana. Fibebahana io izy felana. Dia nomeny anahy Lioka, Lioka 18. Ilay lehilahy milaza fa marina namingavinga an'ilay ilay lehilahy mpamory hetra moa ilay inona ilay lehilahy, ilay anankiroa nandalo nandeha teny an-kianja ny tempoly. Fa iza no hamarinina? Ilay anankiray nibebaka. Amen. Ny fibebahana tompoko no hidirantsika amin'ny lanitra. Fibebahana vonona hiala amin'ny ratsy. Na dia efa niala ny ratsy ary ianao, mibebaha foana isan'andro isan'andro, minitra, segondra, tsy maninona. Tsy maninona. Za teo taloha nieritreritra le fibebahana, misaotra ny Fanahy Masina mampahatsiahy, le fibebahana nieritreretiko hoe isaky ny hariva ihany aho mibebaka dia isaky ny maraina ihany na isaky ny atoandro ihany. Fa io na eny an-dalana ianao afaka mibebaka tompoko, na any toerana rehetra nampiasana ianao nisy zavatra nandalo ny fisainanao, mifona aho Jesosy ô, fisainana maloto nandalo tao, oh Fanahy Masina. Haleloia. Izay ange nitiavan'Andriamanitra an'i Davida. Clé anankiray nitiavan'Andriamanitra an'i Davida, fibebahana. Davida nanafena ny fibebahana. Amen. Vakinareo tononkiran'i Solomona. Namaky an'io aho dia tena iza Jesosy tena marina. Nahatsapa nareo mpanjaka teo aloha, ireo mpanompon'Andriamanitra teo aloha. Tena niteny mihitsy Solomona satria Solomona tafalatsaka izy. Tafalatsaka izy tamin'ny vehivavy maro. Izay ataoko tsy mora ny lalana mankany an-danitra. Ka aoka antsika hifampahery, hifampivavaka fa tsy hifanenjika na hifankahala. Solomona nanoratra ny toron-kiran'i Solomona, tonon-kira nosoratany, dia niteny izy fa zava-poana hoy izy zavatra rehetra ety ambony tany. Zava-poana hoy izaho izy ilay mpanjaka izay nanana ny fahendrena hoy izy izay nekeny rehetra tety ambony tany, neken'ny firenena rehetra ny fahendren'i Solomona. Nefa raha nijery aho izy dia tena zava-poana na ny fahendrena nananako. Ah! Zava-poana izy na ny fahendrena nananako. Izay midika fa na io fanomezam-pahasoavana azontsika io, tsy io mihitsy ny hidirantsika amin'ny lanitra. Aleloia. Ilaina fa manampy antsika fa ny fibebahana. Nibebaka Solomona, nahatsiaro tena izy hoe tena hoe tena tsapako izy fa nananana fahendrena ary neken'ny olona rehetra, dia tena zava-poana kay na ny fahendrena nananako. Fa nesorina fotsiny ohatr'izao iny, eh? Ary kely fotsiny hoe sombintsombiny ilay fahaizana omen'Andriamanitra antsika. Haleloia. Fa raha esorina amintsika ireo dia zava-poana ny fiainantsika. Zava-poana hoy izy. Misy andro itomaniana hoy izy. Misy andro inona daholo ny teneniny tao. Hafatesana hoy izy. Misy tsy tsy hitako hoy izy. Nifaly aho izy nanao ny fiainako hoy izy tety ambony tany fa zava-poana zava-poana. Tena marina, tena marina zany. Zava-poana. Miezaka antsika nitady ny rehetrarehetra ety amin'ny fiainana ity. Nivezivezy aho, nanao izay rehetra tianao ianao na za. Fa tsy nahita fiainana antsika. Izay midika fa zava-poana ny zavatra rehetra. Izay mahatonga an'i Jesosy niteny hoe ho levona izao rehetra izao. Na ny faminaniana ary ho levona. Fa ny teniko tsy mba ho levona. Le tenin'i Jesosy mitondra fibebahana. Aoka tena hanana fena fibebahana izaho sy ianao. Fa na io rehetrarehetra hitantsika io na olona manam-boninahitra, manankarena io, amin'ny fotoana iray mahatsapa tena izy mibebaka, voavela ny helony. Voavela ny helony. Voavonjy izy. Amen. Izay daholo nampianarin'ny Fanahy Masina ny tenin'ny Fanahy Masina hoe aza mandeha izy amin'ny titre. Ny titre teneniny ohatra hoe zay fiangonana ato, zay fiangonana ary, fiangonanay tena marina, fiangonanay tena zao. Fa moa ve anatin'ny fiangonana io hahafaly an'Andriamanitra, hahafaly azy ny hamono rehetra ny fanahy rehetra ao. Alléluia. Fa mety misy anankiray ao marina, mety misy anankiroa ao marina, mety misy anankitelo tsy fantatsika. Alléluia. Satria tsisy marina afa-tsy Andriamanitra. Izay nahatonga ny lehilahy hoe ny anankiray nilaza ny tenany ho marina, nahatonga an'i Jesosy niteny, ilay lehilahy nibebaka no nohamarinina. Haleloia. Iza no hamarinina? Ilay nanetry tena nibebaka. Efa nohamarinina. Amen. Lioka 18 io nomen'ny Fanahy Masina anaty androany. Fa tsy haiko nitondra ny anaty amin'ny Jona toko fahatelo. Aleloia. Dia mifanandrify ihany koa fibebahana. Amen. Ilay vehivavy anankiray izay niady vatra tamin'Andriamanitra, ny anoloana an'ilay mpanjaka. Lioka 18 daholo izany. Ilay mpanjaka tsy marina, ilay mpitsara tsy marina, dia hanome rariny azy ihany izy izy na dia tsy matahotra an'Andriamanitra aza. Mahalala an'Andriamanitra izy fa tsy natahotra an'Andriamanitra. Ilay mpitsara, satria niady vatra isan'andro teo aminy ilay vehivavy mpitondra tena. Dia Andriamanitra nihaino azy noho ny vavaka nataony andro aman'alina tao an-tranony. Haleloia! Manàna fiainam-bavaka mitokana ao an-tranonao. Fa na io ady atrehinao io ary manoloana an'iza n'iza ianao, hamarinin'Andriamanitra ianao. Andriamanitra miady ny adinao. Aleloia. Nitomany andro aman'alina ity mpitondra tena ity teo anatrehan'Andriamanitra ange. Efa niady vatra tamin'Andriamanitra izy tao amin'ny tokantranony. Fa jereo izy, Jesosy ity lazain'ilay mpitsara tsy marina, moa ve izao izy tsy hanome rariny ny olom-boafidiko? Ao anatin'ny vavaka ataonao isan'andro mitolona amin'i Jesosy no anamarinan'i Jesosy anao. Ao Jesosy manamarina anao fa aza mitady fanamarinana any amin'ny olona. Indraindray tsika mahay mihoatra izany mihitsy na za anatin'izany e, manamarin-tena any amin'ny olona. Fa Jesosy no manamarina antsika. Rehefa ianao mibebaka mifona, Jesosy manamarina antsika. Amen. Dia izy amin'izay miditra an-tsehatra miady ny adinao. Manoloana ny adinao, attaque mahazo anao, niniana mahazo anao. Alléluia. Dia vavaka ny ataovy. Mahery mivavaka ao anatin'io vavaka ataonao, fibebahana ataonao io, na ny nisy ady ho avy izao ohatra misy attaque ataon'ny devoly ho avy dia efa voasakana. Noho ny vavaka ataonao dia efa voasakana automatique, rava automatique. Ah, haleloia. Tokony ho tia vavaka antsika. Satria tenin'Andriamanitra tsy ampy vavaka izany dia tsy ohatrohatrany hoe mandeha fotsiny ilay tenin'Andriamanitra. Mandeha fotsiny, tsy raikitra ao anatinao, tsy raiki-tapisaka ao anatinao. Fa raisinao ilay teny dia iny manova arahanao vavaka. Amen. Alléluia. Nisy fotoana nizarako le hoe le fo madio izay madio am-po no mahita an'Andriamanitra. Iza no laza amintsika eto fa madio hatramin'ny farany ny fontsika? Iza izao hilaza eto hoe za tena tsy maloto mihitsy ny foko? Amen. Za tena tsy ho tafintohina mihitsy. Za tena tsy ho tsy tezitra mihitsy. Za tena tsy alahelo mihitsy. Iza ny afaka hilaza an'izany? Hum. Efa nazavain'ny Fanahy Masina anah ilay izy. Ah. Andriamanitra marina. Ay ve izay ilay izy. Ilay fibebahanao, fifonanao. Rehefa maloto ny fonao, misy olona nanananao alahelo. Dia ilay olona nalahelo antsoinao, dia miresaka aminy ianao, dia mifamela heloka ianareo, dia amin'izay fotoana izay ilay fonao madio. Alléluia. Ny secret fisondrotana ara-panahy, fanananao fibebahana, fanetrenao tena. Fanetrentenao, fanetrenao tena miantso ilay olona. Amen. Ohatra maloto ny fonao amin'ny olona anankiray, Jesosy ataoko ahoana hanadio an'ity foko ity, ataoko ahoana Jesosy ô? Antsoinao ilay olona, tsy maintsy antsoinao ilay olona, misy dingana ataonao miantso an'ilay olona, Jesosy ô, diovavy ny fony ianao nibebaka, antsoy amin'izay ilay olona dia samy madio am-po nareo mifamela. Ny faharoa, raha ohatra koa ohatra hoe malahelo ianao, Mety misy zavatra mampalahelo anao. Any amin'i Jesosy koa ianao. Jesosy ô, diovy ny foko, diovy ny foko. Esory ny alahelo, esory ny alahelo. Esorin'i Jesosy tao ny alahelo. Amen. Le fena fibebahana no hampadio an'io fonao io. Amen. Ianao ohatra tezitra. Tsisy teny hoe za tsy ho tezitra zany mihitsy. Misy ary tsika matory tezitra. Amen. Olombelona ange tsika e. Olombelona. Dia eo ianao zany mifona mahatsapa iny misy misy tena ohatra hoe maratra ny fonao an, io tsy vitan'ny un jour. Mandainga antsika anao zao hoe un jour dia dia ho vita le fonao marary io. Hein? Fa ianao mibebaka isan'andro man Jesosy ô diovy ny foko diovy ny foko Amen diovin'i Jesosy io Alléluia diovin'i Jesosy io dia miala le ratram-po Amen izay le hoe madio am-po mahita an'Andriamanitra Le ianao mibebaka isan'andro mba hadio ny fonao, mibebaka n'inon'inona mandalo, flesy ange reny alefan'i satana e, reny le hoe flesy, zana-tsipìka, ankoatry ny aretina, zana-tsipìka alefany le hoe haratra ny fonao, tafintohina ny fonao, hahatezitra ny fonao, flesy alefany reny. Dia rehefa anao feno vavaka tompoko a, na mandefa an'ireny indraindray manindrona kely a, dia afaka. Dia raha ianao koa tsy manafena fifadikana fa mihinana be dia mora tafintohina ianao, mora tezitra. Alléluia. Fa rehefa ianao manafena fifadikanina sy vavaka na misy an'ireny marary kely aloha marary fa afaka. Amen. Za dia tezitra, za tezitra, za tsy handainga mihitsy, za tezitra, olombelona aho. Tezitra aho fa tsy mipetaka ao, tsy miraikitra ao anatin'ny foko. Amen. Za ve ho any an-danitra dia hamitaka ny tenako na hitory eto aho, hamitaka ny tenako ho fenoiko ratra sy alahelo foko. Raha ohatra za zay, raha ohatra ka tena hoe malahelo, tena hoe misy raha mahazo anahy dia aleoko mihitsy aloha tsy mandray ny tenin'Andriamanitra, aleoko mihitsy tsy mitory aho aloha. Amen. Manadio ny foko aloha za, mitokana, zay vao mandray ny tenin'ny Tompo indray. Mandray ny asany. Alléluia. Amen. Zay zany dia hoe fiainana fibebahana izay ilain'i Jesosy amintsika. Satria ny hampadio antsika dia ilay fibebahana ataontsika isan'andro, isan'andro, isan'andro. Na hitanao ary ianao fa lavo, na hitana, hitanao ary ianao fa lavo, mibebaha foana, tiavo foana Jesosy fa Jesosy hanamarina anao. Ny lehilahy niakatra tao amin'ny tempoly anie, mpamory hetra izy, dikan'izay ao anatin'ny fahotana mihitsy izy. Tsy mpamory hetra izy sa inona izy iny? Tsy tadidiko. Dia noho ny fifonany, ny fibebahany, niaiky hoe mifona Jesosy fa mpanota. Mamindrà fo amiko. Izay no namarinan'i Jesosy azy. Zakaiosy. Alléluia. Jereo ne ny fifonana ny fibebahana ataon'i Zakaiosy, finoana ngeza be tao amin'i Zakaiosy. Izy fohy a, dia niakatra izy satria te hahita an'i Jesosy. Izay finoany izay hitan'i Jesosy le hetahetany ao. Nidiran'i Jesosy tao an-tranony. Ny olona nimenomenona daholo niteny azy hoe ahoana andeha ao amin'ny mpanota e. Elah mpanota, mpamory hetra. Izaho Jesosy tsy tonga hiantso ny marina fa ny mpanota hibebaka. Tsy ny finaritra izy mila fanafody fa ny marary. Alléluia. Be dia be ny marary mila an'i Jesosy. Be dia be ny voafaritra mila an'i Jesosy. Amen. Jésus. Tonga Zakaiosy naka ny fananany izay nalainy tamin'ny fanambakana. Io ilay fanonerana. Misy ihany koa ny fibebahana fanonerana. Nisy fotoana nizaraiko an'izay teto fa tapatapaka ilay izy. Ilay zavatra alainao amin'olona ka fantatrao tsy anao, avereno. Avereno. Dia raha ohatra koa ilay olona ohatra lavitra na tsisy azonao atao, andefaso ohatra zavatra izy hanoneranao an'ilay zavatra. Ohatra ka nalainao, nampiasainao. Fa nisy fotoana nitenenan'ny Fanahy Masina anah zay ihany koa. Na vody fanjaitra n'inon'inona zany aminao, dia mila zany ianao ka hoe nampiasainao, averinao ilay izy na soloanao vola. Amen. Dia nanonitra Zakaiosy, nanonitra Zakaiosy ny vola rehetra nalainy tamin'ny fanambakana. Anio i Jesosy no tonga amin'ity trano ity ny famonjena. Haleloia. Ilay fibebahana i Zakaiosy, fibebahan'i Zakaiosy nenazy nanonitra izay rehetra nalainy. Ny fibebahan'ny firenen'i Ninive dia niala tamin'ny lalan-dratsy. Lalan-dratsy ihany koa no nialan'i iza ity? Zakaiosy. Satria izy tsy hanao an'izay intsony dia naveriny izay rehetra nalainy. Fibebahana ihany koa nataon'ilay mpamory hetra ny hoe mamindrà fo amiko mifona aho fa diso. Amen. Dia nohamarinin'Andriamanitra. Be dia be ny fibebahana ato anatin'ny Baiboly. Alléluia. Davida nibebaka rehefa nanao zavatra tsy mety tamin'i Batseba, tamin'ny vadin'i Oria. Fa vadiny ihany Batseba, nananany zanaka. Fa ny fibebahana izay nataony dia nohenoin'Andriamanitra fa ilay zaza maty. Misy hery ny fibebahana. Dia ao anatin'ny vavaka io fibebahana io fa tsy tenenina fotsiny. Hitantsika izao nibebaka Davida manomboka ny hariva mandra-parainy andro sa ny maraina mandra-pariva ny andro? Hariva mandra-parainy andro angamba. Dikan'izay nivavaka izy tontolon'iny alina iny. Fa tsy hoe niteny fotsiny mifona aho Jesosy a, zao zao zao, le fibebahana zay le fibebahana eo eh 5 minutes 10 minutes tsy hampiova anao mihitsy zany, tsy hampiala anao amin'ny fiainan-dratsinao. Hein? Fanahy Masina mila anao maharitra eo amin'ny fanatrehana. Alléluia. Nibebaka ny firenen'Iva eto 40 jours 40 andro. Alléluia. Hiditra izao hanao fifadikanana tsika ato ho ato fibebahana ho entintsika hiditra 2024. Fibebahana satria tsy fantatsika ny ho avin'ny 2024. Vavaka fibebahana. Samy mitondra ny sakiny izay anao. Alléluia. Izay izany ny tenin'Andriamanitra nijarantsika tamin'ity andro androany ity. Isaorantsika ny Tompo satria ny Tompo miteny dia mbola fitiavana. Matoa Jesosy miteny fitiavany antsika. Izany hoe tiany izany tsika hiditra amin'ny fibebahana marina. Fibebahana marina izana ianao. Omaly aho nahita fahitana ny amin'ny soavaly atsatra. Soavaly atsatra dia nahita omby ihany koa aho. Alléluia. Soavaly atsatra dia ilay Apokalypsy toko fahenina tombo-kase fahadimy angamba izay na fahefatra. Miomàna izany tsika 2024, tsy fantatsika fa ohatran'ny mahatsapa an'izay izany aho. Amen. Mbola ho zaraiko ilay izy. Dia ilay omby dia ilay manambara mosary tamin'ny andron'i Josefa. Tamin'ny nofin'ilay Farao. Alléluia. Hiditra amin'ny vavaka antsika, hibebaka antsika, samy hitondra ny sakintsika eo amin'i Jesosy. Angatahantsika ny Fanahy Masina hanampy antsika. Hanampy antsika amin'ny fibebahana satria ny Fanahy Masina no manome antsika fo torotoro ahafahantsika mibebaka. Izay nahatonga an'i Davida niteny hoe omeo fo torotoro aho, fo torotoro satria raha vao fonao izany maina, mibebaka ianao dia maina be ny fonao, tsy mahatsapa malahelo ianao, tsy mahatsapa tena hoe diso aho Jesosy a. Dia amin'izay fotoana izay tsy tsy miakatra ny fibebahanao fa mila izany fonao torotoro. Mila fo torotoro izany Jesosy tena miaiky hoe diso. Amen. Izay mahatonga hoe indraindray tsika mibebaka mifona mitomany. Alléluia. Secret daholo teniko antsika zany hoe le fo torotoro mibebaka. Iny ranomasonao inao tomany iny entiny anjely iny. Iny entin'anjely miakatra any an-danitra, jerena hoe iny ranomasonao iny tena olona vonona hibebaka marina ve? Hiala amin'ny lalan-dratsiny marina ve? Amen. Vavaka antsika ka atao Fanahy Masina. Atao Fanahy Masina hanome fo torotoro antsika. Fanahy Masina ô, ndreto izay manantona Anao Jesosy ô, amin'ny fonay torotoro Jesosy ô, tahaka ny firenen'i Niniva Jesosy malala ô, izay nitondra ny fony, nitondra ny fony teo aminao Jesosy malala ô, nibebaka nahatsiaro ny fahadisoany. Fanahy Masina ô, avia midina Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô mila Anao aho. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô avia meo fo torotoro aho. Meo fo feno fibebahana aho Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô mahatsiaro diso aho Fanahy Masina ô. Mahatsiaro meloka aho Fanahy Masina ô. Mila Anao hanome fo torotoro aho Fanahy Masina ô. Meo fo torotoro aho tahaka an'i Davida. Meo fo torotoro. Toro aho Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, meo fo torotoro aho Jesosy ô, meo fo torotoro aho Jesosy malalo hibebaka. Jesus. Fanahy Masina ô, meo fo torotoro aho Jesosy. Atsapa fa diso, diso izay Jesosy. Diso anatrehanao izay Jesosy malala. Avy aminay Jesosy ô, mahatonga ny zavatra rehetra mitranga amin'ny fiangonana, mitranga Jesosy maneran-tany. Noho ny fahadisoanay, noho ny helokay. Jesosy ô, mila Anao izahay. Meo anay le fo torotoro, meo anay le fo torotoro Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina avia meo fo torotoro. Meo fo torotoro Fanahy Masina. Za ilay miovaova, za ilay tsy mendrika. Fanahy Masina mila Anao aho. Mila Anao aho Fanahy Masina, mila Anao aho. Mila Anao aho Fanahy Masina. Ento amin'ny fibebahana aho Fanahy Masina. Ento amin'ny fibebahana aho Fanahy Masina. Ento amin'ny fibebahana aho Fanahy Masina. Mama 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 mama. Ento amin'ny fibebahana aho Fanahy Masina. Omeo ahy le fanahy ny fibebahana Jesosy ô. Fanahy ny fibebahana minitra segondra. Fanahy ny fibebahana tsapan'ny fahadisoako foana. Omeo ahy le fanahy ny fibebahana Jesosy ô. Eh rabasheka rabababa. Eh karababababababa. Omeo ahy le fanahy ny fibebahana. Eo aho le Fanahy fibebahana Jesosy ô. Mila Anao Fanahy Masina ô. Atsapa ny fahadisoako, atsapa ny fahalemeko, atsapa ny tsy fahamendrehako. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia. Mila Anao Fanahy Masina ô. Mila Anao Fanahy Masina ô. Mila Anao Fanahy Masina ô. Amène-moi, amène-moi, amène-moi vers toi, Seigneur Jésus. Amène-moi à tes côtés, Seigneur Jésus. Donne-moi les cœurs de tristesse. Donne-moi les cœurs de tristesse. Donne-moi les cœurs de tristesse, Papa. Donne-moi les cœurs de tristesse, Papa. De triste de tous mes péchés. De triste de tous mes péchés. Pour abandonner tous mes péchés. Avia Fanahy Masina. Omeo fo torotoro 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 Fanahy Masina. Eskera Baba. Ekarabaseka rigakata Baba. Eo fo ny fibebahana Jesosy. Eo fo ny fibebahana Jesosy. Hibebaka amin'ny fahadisoako rehetra. Hibebaka amin'ny lotoko rehetra. Fanahy Masina ô, avia. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô, mila Anao Fanahy Masina ô. Ikoriabasia kariobosieky ariababa. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô. Henoy ny fanahin'ny fibebahana. Henoy ny fanahin'ny fibebahana, Fanahy Masina ô. Henoy ny fanahin'ny fibebahana, Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Mila Anao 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 Fanahy Masina ô. Ireo fanahin'ny fibebahana, Fanahy Masina ô. Ireo fanahin'ny fibebahana, Fanahy Masina ô. Arotsao amiko, arotsao amiko ilay fanahin'ny fibebahana. Omeo ahy ilay fo torotoro, Fanahy Masina ô. Fo torotoro, Fanahy Masina ô. Fo torotoro hiaiky ny fahadisoako. Fo torotoro hiaiky ny tsy fahamendrehako. Fanahy Masina ô, avia. Avia Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô. Ataovy tahaka ny firenen'i Niniva izay ny mponina tao Niniva nahatsiaro ny fahadisoany, nahatsapa ny fahadisoany ka nibebaka, nahatsapa ny fahadisoany ka nibebaka hiala amin'ny faharatsiany. Manatona Anao izay Fanahy Masina ô. Manatona Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Meo anay le fo torotoro Fanahy Masina ô. Meo anay le fo torotoro. Meo anay le fo torotoro Fanahy Masina ô. Hatsapanay tena hiova. Hatsapanay tena hiala amin'ny lalan-dratsinay. Fanahy Masina ô, meo fo torotoro izay. Meo fo torotoro izay fonay bebaka eo anatrehanao. Mba hialanay amin'ny ratsy rehetra. Eh Jésus. Inanao Fanahy Masina. Inanao Fanahy Masina. Fanahy Masina, Fanahy Masina, eo fo torotoro Fanahy Masina. Maloto izay Jesosy ô, nanota aminao izay Jesosy ô, nanota aminao izay Tata malala, nanota izay Dada, fona Jesosy ô, fona Jesosy ô, esory ny fo loto rehetra, esory ny fo maloto rehetra Jesosy ô, manatona anao izay Jesosy ô, manatona anao izay Jesosy ô. Anatina anao izay any masonao mihinanao any masonao mihinanao any masonao mihinanao any masonao any masonao mihinanao Omeo ahy fanahy masinao fo torotoro Omeo ahy le fanahin'ny fibebahana fanahy masina Omeo ahy le fanahin'ny fibebahana fanahy masina Atsapako tena fa diso aho, ahatsapako tena fa tsy mendrika aho. Anay Masina midina, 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 Anay Masina midina. Eo aho Jesosy ô fanahy fibebahana, eo aho Jesosy ô fanahy fibebahana Dada. Eo atoroa ahy Jesosy ny ota rehetra nataoko Jesosy ampatsiahivo ahy Fanahy Masina ô, ambarao ahy Fanahy Masina ô, mibebahako amin'ity andro ity Jesosy, aleo ahy Fanahy Masina. Ataoko rehetra satria tsy marina Fanahy Masina ambarao amiko ambarao amiko ambarao amiko Fanahy Masina Fanahy Masina ave Fanahy Masina ave Fanahy Masina Fenoy Fanahy Masina fenoy fenoy Fanahy Masina. Ireo fanahy fibebahana izay fanahy masina. Fanahy fibebahana fanahy masina. Fanahy masina ba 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 ba. Oh ra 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 ra. Ra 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 ra. Fanahy masina. Fanahy Masina eo fo torotoro aho Fanahy Masina eo fo torotoro aho Fanahy Masina fo torotoro hibebaka fo torotoro hibebaka. Fanahy Masina Ianao Fanahy Masina Jesosy Ianao Fanahy Masina Ianao Fanahy Masina Ianao Fanahy Masina Mama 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 Fanahy Masina. O Fanahy fibebahana, o Fanahy Masina. O Fanahy fibebahana, o Fanahy Masina. O Fanahy fibebahana, o Fanahy Masina. Re ba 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 ba. Ba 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 ba. Ye ra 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 ra. Ra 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 ra. Ianao Fanahy Masina, Ianao Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, Fanahy Masina fenoy fibebahana, Fanahy Masina fenoy fibebahana, Fanahy Masina fenoy fibebahana, Fanahy Masina fenoy fibebahana, Miranao Fanahy Masina, Miranao Fanahy Masina. Fanahy Masina. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Oh Jésus. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina, amène-moi la repentance. Amène-moi la repentance. Amène-moi la repentance. Amène-moi la repentance, Saint-Esprit. Fanahy Masina ô. Fanahy Masina. Avototora amareo asa. Fanahy Masina. Fanahy Masina. Amène-moi, amène-moi près de toi, Saint-Esprit. Donne-moi les cœurs de tristesse, Saint-Esprit. Omeo ahy ny fanahy fibebahana, Fanahy Masina. Ilay fanahy fibebahana, Fanahy Masina. Oh, Seigneur Jésus. Eo fanahy fibebahana izay Fanahy Masina ô. Eo fanahy fibebahana atsapanay tena, atsapanay tena fa diso izay, atsapanay tena fa meloka izay. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô avia mitia, Fanahy Masina ô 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 mitia, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, omeo fo torotoro izay, omeo fo torotoro izay, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô omeo fo torotoro izay, torotoro ny fibebahana, milalao izay Fanahy Masina ô, milalao izay Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, eo fanahy fibebahana izay, eo ilay fanahy fibebahana izay, amène-nous, amène-nous la repentance, amène-moi la repentance, amène-moi la repentance, amène-moi la repentance, Saint-Esprit. Montre-moi tous mes péchés, Saint-Esprit. Montre-moi tous mes péchés, Saint-Esprit. Montre-moi, Saint-Esprit, tous mes péchés. Ambarao ahy fahadisoako rehetra, Fanahy Masina ô. Ambarao ahy fahadisoako rehetra, Fanahy Masina ô. Ambarao ahy fahadisoako rehetra, Fanahy Masina ô. Ambarao amiko, ambarao amiko, Fanahy Masina. Ambarao amiko, Fanahy Masina. Ambarao amiko, Fanahy Masina. Ny fahadisoako rehetra, ny tsy fahamendrehako rehetra. Ambarao ahy, Fanahy Masina. Ambarao amiko, Fanahy Masina. Fanahy fibebahana Jesosy. Ianao Fanahy Masina, Ianao Fanahy Masina, Fanahy Masina, Masina, Mama, mama, mama. Riako seka seka mama. Saint-Esprit, j'ai besoin de toi, Saint-Esprit. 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 Saint-Esprit de Dieu. Crucifie ma chair, papa. Crucifie ma chair, papa. Crucifie ma chair, papa. Crucifie ma chair, papa. Crucifie ma chair, Saint-Esprit. Crucifie ma chair, Saint-Esprit. Homboy ny nofoko rehetra, Fanahy Masina. Homboy ny nofoko rehetra, Fanahy Masina. Homboy ny nofoko, Fanahy Masina. Homboy ny nofoko, Fanahy Masina. Amen, Mwana Saint-Esprit. Amen, Mwana Saint-Esprit. Amen, Mwana Alalao Fanahy Masina. Fanahy Masina, Fanahy Masina atao fibebahana. Fanahy Masina. Fanahy Masina atao fibebahana. Fanahy Masina atao fibebahana. Atao fibebahana Fanahy Masina. Avarao amiko ny fahadisoako rehetra Fanahy Masina ô. Avarao amiko ny fahadisoako rehetra Fanahy Masina ô. Avarao amiko Fanahy Masina ô. Avarao amiko Fanahy Masina ô. Hoy ny Fanahy Masina, Nanaovana Fanahy Masina tao amin'ny fanatrehanao izay, tao amin'ny fibebahanao izay, Fanahy Masina feno izay. Feno izay Fanahy Masina, feno izay Fanahy Masina. Fanahy Masina, tao amin'ny fibebahana izay, tao amin'ny fibebahana anao Fanahy Masina. Montre-moi tous mes péchés, Saint-Esprit. Avarao ahy Fanahy Masina ny fahadisoako rehetra. Avarao ahy Fanahy Masina ny fahadisoako rehetra. Avarao ahy Fanahy Masina ny lotoko rehetra. Haleloia. Haleloia. Fanahy Masina, ambarao ahy fahadisoako rehetra. Ambarao ahy fahadisoako rehetra Fanahy Masina. Crucifie ma chair tout Saint-Esprit. Homboy ny nofoko rehetra Fanahy Masina. Homboy ny nofoko rehetra Fanahy Masina. Homboy ny nofoko rehetra Fanahy Masina. Eto amin'ny fibebahana Fanahy Masina. Eto amin'ny fibebahana Fanahy Masina. Eto amin'ny fibebahana Fanahy Masina. Tena Fanahy Masina. Tena Fanahy Masina. Eto amin'ny fibebahana Fanahy Masina. Hatsapa ny fahadisoako rehetra. Hatsapa ny fahadisoako rehetra. Ao fibebahana Fanahy Masina. Ao fibebahana Fanahy Masina. Eto fibebahana Fanahy Masina. Fanahy Masina eto fibebahana. Hatsapa ny otako rehetra. Hatsapa ny heloko rehetra. Eto fibebahana. Eto fibebahana Fanahy Masina. Eto. Fibebahana ao Fanahy Masina ô. Mila Anao Fanahy Masina ô. Mila Anao Fanahy Masina ô. Eto fibebahana ao Fanahy Masina ô. Miséricorde Papa. Donne-moi le cœur de tristesse, donne-moi le cœur de tristesse. Eo ahy ny fanahy fibebahana, ahatsapako ny hadisoako rehetra, ahatsapako ny heloko rehetra izay rehetra nataoko. Ampahafantaro ahy izay rehetra nataoko Fanahy Masina ô, ahafahako hibebaka hitondra ny foko torotoro eo aminao. Ampahafantaro ahy Fanahy Masina ô, ampahafantaro ahy Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, ampahafantaro ahy. Fanahy Masina ampahafantaro ahy, Fanahy Masina barao amiko, Fanahy Masina barao amiko, Fanahy Masina barao amiko, ambarao amiko Fanahy Masina. Fanahy Masina montre-moi tous mes péchés, montre-moi tous mes péchés, car tu vois tous mes péchés, Saint-Esprit. Ambarao ahy Fanahy Masina. Ambarao ahy Fanahy Masina izay rehetra nataoko tsy araka ny sitraponao. Fanahy Masina, montre-moi, montre-moi tous mes péchés, montre-moi tous mes péchés, Saint-Esprit, montre-moi tous mes péchés. Ambarao ahy ny fahadisoako rehetra Fanahy Masina. Ambarao ahy ny fahadisoako rehetra Fanahy Masina. Fanahy Masina. Fanahy Masina. Ambarao ahy Fanahy Masina. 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 Ambarao ahy ny fahadisoako rehetra. Ambarao ahy ny fahadisoako rehetra Fanahy Masina. Ambarao ahy ny fahadisoako Fanahy Masina. Fanahy Masina, ampio aho Fanahy Masina. Fanahy Masina, ambarao ahy ny fahadisoako rehetra, ambarao ahy ny fahadisoako rehetra Fanahy Masina. Fanahy Masina, ambarao ahy ny fahadisoako, ambarao ahy ny fahalemeko. Fanahy Masina. Fanahy Masina, Ianao Fanahy Masina, tao fibebahana izay Fanahy Masina. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny fibebahana tsika. Reto anatrehanao Jesosy. Nataoko Jesosy. Ndravoko Jesosy. Ravasinao. Manantona anao Jesosy amin'ny fona amin'izao fotoana izao. Manantona anao amin'izao fotoana izao. Fanahy Masina. Fanahy Masina. Jesosy ô, fony eto anatrehanao aho Jesosy. Mifona Jesosy amin'ny fahatezerako Jesosy. Esory ny fahatezerana anatin'ny foko rehetra Jesosy. Jesosy malala. Fanahy Masina. Jesosy hanatona anao zay Jesosy. Ny fony eto anatrehanao aho Jesosy ô. Amin'izay rehetra nataoko rehetra Jesosy ô. Tamin'ny tsy fahalalana na efa nahalala aza Jesosy. Oh, Jesosy. Fora Jesosy ry hadalana rehetra vitako hatramin'izay Jesosy. Ny fihetsika rehetra nataoko Jesosy. Kiariko Fona Jesosy ô. Jesosy mibebaka Jesosy ô. Mifona Jesosy eto anatrehanao Tompo. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona aminao izay Jesosy malala satria izay Jesosy no Jesosy ô, esory aminay ny lotonay rehetra Jesosy ô. Esory aminay Jesosy ô ny lotonay rehetra Jesosy ô. Ongoto Jesosy ô ny lotonay rehetra Jesosy ô. Ny ao ny tsy fahalalanay Jesosy ny fahamarinana dia manimba anay izany. Izany dia maharingana anay izany Jesosy malala ô. Ka hivonako eto anatrehanao Jesosy ô. Hivonako eto anatrehanao Jesosy ô. Amindrafo Amelà ny heriko Jesosy malala ô. Dia ho votorotoro Jesosy ô. Ho votorotoro Jesosy malala ô. Hivona Jesosy ô. Amindrafo Jesosy. Hivona. Hivona izay Jesosy. Diovy izay Jesosy. Hivona izay Jesosy. Fona izay Jesosy Trafo aminay Jesosy Zay Jesosy ô le maimaika foana Jesosy mitondra titre nefa Jesosy ny lotonay dia mbola be mila mitady Anao ka hifona ny hitondra Anao Mahita missile be dia be zao an. Missile mandalo amin'ny lanitra dia mahita mpiady armée manao satroka miaramila ireny izy. Oh Seigneur Jésus pitié. Jesosy ô. Foana Jesosy ô. Foana Jesosy ô mahita an'izy ireo amin'ity tôbila dia mitondra basy, mitondra fitaovana be dia be. Jesosy ô, trafo aminay. Bravo Jesosy ô. Zareo Jesosy. Mbola zay Jesosy. Foana zay Jesosy ô, fa miteny foana ianao aminay, fa zay tsy mihaino Jesosy ô, fona mifona. Mifona izay Jesosy ô, fona izay Jesosy ô, amelany heloka Jesosy satria hoy ianao efa potry ny hazo tokoa ny famaky Jesosy ô, tomboka izay miadaladala Jesosy ô, dia ho tratry ny fandringanana, ho tratry ny fahatezerana Jesosy ô, izany tadiavana ianao andro aman'alina, za Jesosy hitondraina ianao andro Jesosy, fony izay Jesosy. Fony Jesosy, trafo aminay. Anabaranao aminay ianao Jesosy. Ny tokony hibebahanay foana satria hihamafy, hihamafy ny zavatra ho avy hoy ianao. Ka raha izay tsy manana anao Jesosy, ho aiza izay? Ho aiza izay Jesosy ô? Foana izay Jesosy ô? Foana Tompo ô, foana izay Jesosy ô? Jesosy ô, foana izay. Foana Jesosy amin'ny teny rehetra naloaka ny vavako Jesosy. Ny teny Jesosy avosa lainga lainga fankahalana. Ny foana Jesosy mitrafo Jesosy. Mitrafo Jesosy. Ny foana Jesosy. Ny foana Jesosy. Trafo Jesosy. Foana izay Jesosy. Trafo Jesosy. Foana izay Jesosy. Satria izay mandeha miery tenanay Jesosy ah. Mandeha miery tenanay izay Jesosy ah. Tsy mijery ny fahadisoanay, tsy mijery ny zavatra ataonay fa matokotoko tena. Fona Jesosy ah. Fona Jesosy ah. Mifona eto anatrehanao Jesosy. fo eto anatrehanao izay Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mifona mibebaka izay. Mifona mibebaka izay Jesosy manana. Nanota amin'ny lanitra sy ny tany izay Jesosy manana. Izany mahatonga ny fahatezeranao Jesosy mihatra amin'ity tany ity. Izany mahatonga ny fahatezeranao Jesosy. Izay Jesosy misora-maka, izay Jesosy mifona Tompo. Indrindra amin'ny heloka vitanay Jesosy raha nandratra ny hafa ny fiteninay, nampalahelo ny hafa ny fiteninay, dia mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Tompo lalao fony izay, fony izay Jesosy. Nandrafo aminay mamelà ny helokay. Diovy zava-keloka vaovao tara Jesosy. Diovy zava-keloka vaovao tara Zazarana. Andrafo Jesosy. Andrafo Jesosy. Andrafo Jesosy. Diovy Jesosy tena. Diovy aho Jesosy aho. Diovy aho Jesosy malala. Jesosy aho hidina any ambany ambany fanatrehanao zay Jesosy. Hidina ambany ambany Jesosy aho. Ari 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 ari. Ari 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 ari. Ari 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 ari. Ari askero. Askero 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 askero. Mifona izay Jesosy, mifona izay fa niala fitiavana voalohany izay Jesosy malala. Izay Jesosy ilay mbola tia mitsikera olona, izay ilay mbola tia mifosafosa olona mbola mitady fahamarinana any amin'ny hafa. Mifona Jesosy, mifona mananatra ianao. Hananatra anay ianao Jesosy ô. Mibebaka anay ianao Jesosy ô. Riaoskira ô. Ny amin'ny lotonay Jesosy ô. Ny amin'ny lotonay Jesosy ô, maloto izay. Miovaova izay. Riosika, riosika. Fona Dada malala. Fona Jesosy ah. Oh Jesosy. Fona izay Tompo malala. Teny rehetra naloaky ny vavanay Jesosy. Teny rehetra naloaky ny vavanay nandratra ny hafa. Teny fakafana rehetra. Fona Dada. Fona izay efa niala aminao Jesosy. Fona Jesosy. Tsy izany mahatonga ny fahatezerana amin'ity tany ity Jesosy. Noho izay Jesosy tsy mihaino anao intsony, tsy manaraka ny didinao, tsy manaraka ny sitraponao. Fona Dada manana montrafo, ny montrafo, montrafo amiko Jesosy. Montrafo amin'ny tenako Jesosy. Fona Jesosy. Jesosy. Fona mamelà ny helokay. Ny helokay Jesosy. Mamelà ny helokay. Mamelà aminay. Mamelà aminay Jesosy. Fona izay Jesosy ah, fona izay Tompo. Ny tsy fankatoavana ny teninao mandeha fotsiny amin'izao tsy mihaino ny teninao. Mifona Jesosy. Fona izay Dada malala. Ciao. Devoly izay Jesosy. Voaro devoly. Fona izay Jesosy maro izay vao tena ho manova ato. Fona izay Jesosy. Mahita lamba fotsy tasy aho an. Alléluia. Mahita lamba fotsy tasy aho. Alléluia. Ny akanjontsika tasy an. Mila mibebaka antsika, mila mibebaka fo torotoro manajo ra Jesosy. Mba tena ho afaka ny lotontsika rehetra ka rehefa avy eo tsika zany an, rehefa mifona antsika dia manapa-kevitra tsy hiverina amin'izany intsony. Mifona izay Jesosy ô, mifona izay Dada malala mibebaka satria izay ihany mandoto ny akanjonay ny fitafiam-panahinay. Mifona Jesosy ô, mamindrafo. Mifona Jesosy. Mamelà ny helokay Jesosy. Miandrafo re Jesosy. Jesosy. Jesus. Fony izay Jesosy. Fony izay fa Jesosy ary fiangonana. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Ran'i Jesosy hanadio antsika, hanasa antsika amin'ny lotontsika rehetra. Ny loto rehetra raiki-tapisaka ao anatintsika. Ny loto rehetra miverimberina ao amintsika. Ny ran'i Jesosy anie hanasa antsika. Ny ran'i Jesosy anie hanadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinantsika rehetra. Jesosy malala ô, mangataka ny ranao izahay. Mangataka ny ranao izay ho diovinao sasana. Ny ranao Jesosy malala. Manadio manasa Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Vaozy amboary izay Jesosy. Amboary diovy amin'ny ranao Jesosy. Amboary diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Mba ho vita tomboka sy amin'ny ranao Jesosy aoka tsisy ananan'ny fahavalo fahefana. Gataka ny ranao Jesosy hanadio ny tenanay tsirairay avy. Ny tenanay ho Horay tsirairay avy. Ariasia. Oriasia karia. Jesosy. Jesosy. Alléluia. Jesosy. Diovy tanteraka amin'ny ranao izay Jesosy. Diovy tanteraka amin'ny ranao izay Jesosy. Ilay ran'ny zanak'ondry Jesosy Kristy. Ilay ran'ny zanak'ondry Jesosy Kristy. Ilay ran'i Jesosy Jesosy Kristy. Gojo amin'ny ranao Jesosy. Gojo amin'ny ranao izay Jesosy. Ary arovanao ny zanakao Jesosy. Jesosy izay arovanao mareratrao Jesosy. Tsy hatahotra n'inon'inona mitranga Jesosy malala ô. Hifikitra anao hatramin'ny farany Jesosy malala ô. Koa aoka ny ranao Jesosy no dia angatahanay foana hanadio anay hanasa anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Jesosy malala ô. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, mikorira aminay, mikorira aminay rà Jesosy, mikorira aminay rà Jesosy, mikorira aminay ranao Jesosy, rà zanakao Jesosy. Mba tsy hiharan'ny fahatezeranao izay Jesosy. Tsy hiharan'ny fahatezeranao izay Jesosy. Fony izay Jesosy ny rano ikoriana nadio anay Jesosy hiaro ny toerana misy anay, ny trano misy anay, ka raha mandeha amin'ny toetra izay dia eo Ianao Jesosy aminay mandrakariva. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy miaro anay mandrakotra anay. Ranao Jesosy miaro anay amin'ny loza samihafa izay hihatra amin'ity tany ity. Arovanao Ianao ny zanakao, ny zanako sy ny zantanako Ianao dia adidiko ihany. Ka adidinao Jesosy ô, adidinao izay Jesosy ô, adidinao izay Jesosy ô, mividy ny ranao izay Jesosy ô. Aoka ny ranao ra masina sy ra marina anay Jesosy ô. Ranao Jesosy hikoriana amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Ra Jesosy, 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 ra Jesosy. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy manasa manadio anay, ranao manasa manadio anay, ranao ho afaka amin'ny lotonay rehetra, ho afaka amin'ny lotonay rehetra. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao mikoriana midina eto. Ranao ra Jesosy, ra Jesosy, ra Jesosy. Manamasina, manamarina, manadio anay ho afaka amin'ny loto rehetra, ny tombo-kase rehetra izay tsy avy aminao Jesosy ka tafiditra amin'io andrina io Jesosy ô, izay nataon'i Satana Jesosy dia efa diovina amin'ny ranao, esorina amin'ny ranao izay rehetra tsy nambolenao, ny ranao Jesosy ô mikoriana, ny ranao Jesosy ô mikoriana, ranao Jesosy ô mikoriana, ranao Jesosy ô mikoriana, ra Jesosy. Ra Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao mahery Jesosy, Ranao masina Jesosy, manasa manadio anay, manasa manadio anay. Kiariko shikeriko shikeriko koriko sikeriko shikeriko shikeriko. Ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, manasa manadio anay, manasa manadio anay, manasa manadio anay. Ran Jesosy, rano Jesosy. Karakoshikarakoshikara. Koriawasia korkoshikarawasikarawa. Ranao Jesosy korina anatinay rehetra. Korikis. Kirokoshikrokoshikrokotaba. Kirokoshikrokoshikrokotaba. Ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy. Arkoshi. Karkosika. Koriosika rikosi. Ranao Jesosy manadio manasida. Harikoriba karikosikirikoshikiraba. Ran Jesosy mandrakotra ny trano misy anay fondation izao trano. Ran Jesosy karakoshikirikota. Kodiabakasikisikirikosiakarakota. Arakirikosikirabas. Ranao Jesosy, ranao Jesosy. Korina misy ambatany tsirairay aby izay tonga eto. Ranao Jesosy, asia. Arikosika, arikosika, karikisika. Kera washekaro. Hallelujah. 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 Misaotra Jesosy ny amin'ny rano. Ay. Karosy, karosy, karosy. Ranao Jesosy mikoriana, ranao Jesosy mikoriana, ranao Jesosy mikoriana, ranao Jesosy mikoriana. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, manadio ny tenanay manontolo. Sao ranao izay Jesosy, ranao hanafaka ny lotonay rehetra. Ny ranao Jesosy hanadio anay tanteraka ho fotsy hangatsakatsaka ny akanjonay. Hiala ny tasy amin'ny akanjonay. Hiala ny akanjo be dia be izay Korkisy Karkotora. Sisy ranao Jesosy hanasa anay tanteraka mba hiala izay amin'ny ratsy rehetra ka ho diovin'ny ranao tanteraka. Haleloia, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, anadio anay tanteraka, hanafaka anay amin'ny ratsy rehetra, hanafaka anay amin'ny loto. Haleloia. Haleloia. Raha nivavaka teo aho dia mahita missile be dia be mandeha. Mahita ihany koa miaramila hatramin'ny vehivavy. Ny ny anankitelo hitako izany ilay fiadiana dia mahitsy. Hay. Haleloia. Haleloia. Rehefa nahita an'ilay missile aho an, dia nahita an'ilay fiadiana anankitelo milahatra dia misy hitantsika ilay olona manao casque ireny, casque azahoako azy. Dia anankitelo ilay fiadiana, dia mahita ihany koa aho Ino ma ty akanjo, zany hoe akanjo tasy misy pentina latsaka tasy amle amle akanjo fotsy. De mazava le nofy zany fa hoe mila manadio ny akanjo maloto. Ranao Jesosy manasa anay manadio anay tanteraka ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Haleloia, mampiomana antsika foana zany Tompo. Mampiomana antsika foana zany. Amen. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika andeha tsika mbola hisotro ny ran'i Jesosy, sotrointsika ny ran'i Jesosy a. Sotrointsika, sotroy ny ran'i Jesosy a. Amen, hanadio ny fanahinao. Hanadio ny fanahinao. Satria le tasy teo dia ny akanjontsika izay hita teo a. Ambaran'ny Tompo fa maloto. Fa tsika misotro ny ran'i Jesosy dia manadio ny fanahintsika. Manadio ny fanahintsika ny Tompo. Haleloia. Ka raha tonga ny loza, tonga fahafatesana, tonga ny bomba, n'inon'inona tonga dia efa vonona ianao. Efa vonona izaho hihaona amin'i Jesosy satria nanadio ny akanjonao foana ianao. Haleloia. Amen. Jesosy ô sotroiko ny ranao. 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 Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Manadio ny akanjoko, ny fitafiako. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy ô. Sotroinay ny ranao Jesosy hanamasina sy hanadio ny fanahinay. Sotroinay ny ran'i Jesosy. Sotroinay ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy ô sotroinay. Ranao Jesosy ô sotroinay. Ranao Jesosy ô sotroinay. Ranao Jesosy ô sotroinay. Hanadio hanasa anay. Hanadio hanasa anay. Sotroinay ny ranao Jesosy ô. Sotroinay ny ranao Jesosy ô. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Zanak'ondry. Ran'i Zanak'ondry. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy. Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô sotroinay. Ranao Jesosy ô sotroinay. Manadio ny fanahinay. Manadio ny fanahy. Ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko manadio ny fanahy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroina, ran'i Jesosy sotroina. Ran'i Jesosy sotroina e. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroinay, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy sotroinay, Ran'i Jesosy sotroinay, mikoriana amin'izao fotoana izao. Mikoriana amin'izao fotoana izao. Any an-tokantrano izy ireo tsirairay avy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroinay ny ranao Jesosy. Manafaka anay. Ny ranao Jesosy. Jesosy ny amin'ny ranao manadio ny akanjonay. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy manadio ny akanjonay. Vidin'ny ranao. Kerobo shekaraba kirko shikaraba yakarabo shikaraba shikaraba shikaraba. Sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy io manadio ny akanjoko. Kirabo shekaria baba baba baba. Rabaskera babababa. Era oshe. Oh, riabashira bababa. Ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy nanadio ny akanjontsika. Amen. Dia alohan'ny hamaranantsika ny fotoana izany dia hangataka amin'i Jesosy tsika homen'i Jesosy fanahy tia vavaka, izany hoe fanahy tia vavaka izany ao anatintsika. Ny fitiavam-bavaka sy ny fanahin'ny fibebahana. Izany hoe na mandeha tsika na aiza na aiza misy antsika dia hahatsiaro tena foana tsika hibebaka, hahatsiaro tena foana tsika hivavaka dia angatahana amin'i Jesosy izay zavatra izay. Haleloia, mba hameno antsika izany. Amen. Jesosy malala ô, meo anay Jesosy ô ny fitiavam-bavaka. Meo anay Jesosy ô ny fanahy fitiavam-bavaka. Meo anay Jesosy ô ny fanahin'ny fibebahana. Mba hahatsapa-tena foana izay fa olombelona mora solafaka, mora diso. Ka arotsaho aminay Jesosy ô. Arotsaho aminay Jesosy ô ny herin'ny fitiavam-bavaka, ny herin'ny aloka ny fibebahana. Mbarao aminay Jesosy. Mitenena aminay Jesosy. Haleloia. Meo anay Jesosy ô, ny fiainan'ny fitiavam-bavaka, meo anay Jesosy ô, ny fanahy fitiavam-bavaka, fanahy fibebahana, meo anay isan'andro isan'andro Jesosy ô, meo anay isan'andro. Haleloia. Amen, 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 amen. Amen. Dia izay izany ny fotoanantsika anio a. Misaotra ny Tompo lehibe tsika ny fahatanterahan'ny fotoana. Isaorantsika ny Tompo ihany koa ny révélation nomeny teo a. Amin'le ady izay hitako teo a, izany hoe misy guerre koa izany any a. Amen. Izany hoe tsy milamina izany ny tany. Tsy milamina ny tany ka miomàna foana izany tsika na andro na aman'alina, na atoandro na maraina dia miomana foana satria ho avy i Jesosy tsika. Amen. Dia tahian'i Jesosy daholo tsika rehetra tompoko a. Mirary ny soa hatrany. Amen. Amen. Aleloia. Dia tahin'i Jesosy daholo izany tsika. Mirary soa antsika rehetra dia rahampitso indray ny fotoanantsika hay androany azafady asabotsy amen dia alatsinainy indray koa ny fotoanantsika manaraka dia sabotsika alahaditsika maka aina amen. Andriamanitra Rainay tsara indrindra misaotra anao lehibe indrindra ny fanatrehanao teto. Misaotra Jesosy ô ny fanatrehanao sy ny vavaka rehetra nentinay teto Jesosy ô misaotra amin'ny teninao misaotra amin'ny fampaherezana omenao na dia eo ara Jesosy ny harerahana na dia eo ary ny havizanana na dia eo ara Tompo ô ny tafika maro samihafa maro etsy sy eroa dia tsapanay Jesosy fa manome hery anay foana ianao tanjaka anay foana ianao ahafahanay manao ny asanao fa dia saotra dia laza Jesosy atolotray anao anao izay trano toratra ka ho mandrakizay amen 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 tahin'i Jesosy daholo tsika tompoko.